Sakana ny Covid 19. Ry olom-pirenena, sakano ny Covid 19. Fehezo ny rendrarendra hisakanana ny corona. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Bonjour. Bonjour. Iza zao? Salut, iza ny ao? Salut. Bonjour. Iza ny ao? Zay rehetrarehetra. Zay rehetrarehetra. Ie, i mon tour an, androany. Dia misy sary? Ie, angaha tsy hitan'i Angélique izy io sa izy zany? Zao e, androany zany, ohatran'ny anahy moa zany aloha aleoko ny sary aloha zany no malaza kokoa noho ny feo e, tsy maninona. Dia androany no itenenako amin'ny olona hoe Angélique ange finalement c'était moi e, c'était moi. Fa tsapako hoe ohatran'ny mi-profiter ny zareo loatra aho dia bon, j'ai changé de look. Dia aleo za Olga ihany no ny Angélique fa tsy tena afa-po loatra ny resaka, tu vois, ils voulaient tous me payer en nature. Dia tsisy resaka vola dia izy hoe non, mais tu te fiches de ma gueule, non mais ny sasany indray dia tady hoe andao hanao hira nefa ny olona tsy mahay mihira akory, izy moa le rangahy lehibe iny. Dia za moa zany tsy miakatra foana raha vao miakatra izy sady izy maimbo olo gasy be ny vavany a, izy mipitipitika be mihitsy, tsy nirora fa ny teny rehetra. Dia zay e, Olga Angélique zany no tianareo sa Angèle Olga? Mety daholo e, Angélique Olga. Angélique. Dia ino no tianao? Angélique. Angélique, Angélique zany le tsy ohatran'ny enjoliveur, ohatran'ny hoe fanatsaratsarana amin'ny pneu fotsiny. Ny ny sasany ange pneu efa vaky pneu ohatrany. Dia zao e, za zany no afiliko eto, hein, je sais pas. Et le mec, Oui. le mec, Ah. comment tu me trouves? Comment tu me trouves? C'est vraiment belle, hein? Mais Le mec- tu comprends pas ma question. Sexy, sexy. Comment tu bien, me trouves? sexy, Tu bien. me cherches. Raimpousse, Raimpousse, Sexy Raimpousse. be ry Angélique. Comment Sexy tu be. m'appelles? Sexy, ouais. Sexy Comment be. tu m'appelles? Je peux pas Tiens, répondre. Raimpousse, tu m'appelles avec mon numéro. Le numéro orange. Tsy mandeha ny Dieu. OVI, OVI Dragon, Oui, je suis là, Angélique. Dragon, Oui, comment tu me joues? Ou à la marelle. À la marelle. Non, tu me joues avec. T'es bête. Brio. Regarde, jamais parce Avec que Angélique brio. Tout pub. T'as vu la pub dans la rue? Oui. Je fais le geste. Oui. Efa zay. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dubo. Ny fandaharana nefa dia tsy miala ny zafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelônina fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry tsony, manokafa compte eo amin'ny betplanet.mg. Betplanet. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Talata, daty faha-22 ny volana aprily, taona 2021. Oay! Lakamisy ka. Soa ihany fa eo ianao raha vao tara. Eo fa mbola eo. Manao fanahiniana mihitsy aho mba hampiteny anareo telo mianadahy. Ay, ay zay le antony kay. Ay ve ah, manahoana Raimbozy ah, manahoana Godard. Mec, mihaino rehetra rehetra. Eo le mec, eo Larissa, io Godard, izay iainonareo izay. Miarahaba tompoko. Mahafinaritra ny resaky iza moa izy teo iny? Olga Angélique. Olga Angélique. Angélique, Angélique tout court. Ta chevelure assez ébouriffée me surprend. Mais si elle est très belle, on l'appelle Angélique Jolie. Mbola izy mbola tain'alika kely teo dia ohatran'ny korontandrontana le volony. Iny mihitsy ny style. Ay, iny mihitsy ny. Ohatran'ny hoe be tratra be zany nahitako anazy. Ka za vao nahita anazy. Ie. Ay, ohatran'ny hoe be tratra be zany. Tratra be mihitsy ny Angélique teo ah. I Larissa aza takotakon'le le Softidou fa i Lemeka tena nahita akaiky amin'le sary ngeza be eo ambadika eo io. Ahoana Lemeka mba ahitanao azy teo? Le tratra ve zany e? Ah, zay la zay ny Larissa. Lemeka koa raha angaha matahotra ny irery. Aleo aloha tsy resahana. Ie, fa araka ny hitanareo izao aloha izany mivantana ny fandaharana ho an'le tsy marako aloha ampahatsiahivina foana Raimbo sy Larissa hoe aiza ny ahafahan-dry zareo manaraka azy a. Miditra ao amin'ny pejy Facebook-n'ny RDJ nareo a, 96.6 FM a, dia na ihany koa raha amin'ny YouTube nareo dia ao amin'ny RDJ FM 96.6. Ie, dia ny mpanohana ny fandaharana efa hitantsika mipetrapetraka eny ambony latabatra eny a, ny Softy a, dia ny Bet Planet ary ny Orange Madagascar. Zay mihitsy. Ah, telo be zao izy manohana ny fandaharana. Mankasitraka tompoko, mankasitraka anareo. Rehefa avy eo moa mitondratondra resaka Softy ihany tsika satria dia rahampitso mbola misy lalao a, iarahana amin'ny Softy. Misy olona anankidimy indray hahazo an'io loka Softy io. Rahampitso zoma io. Rahampitso zoma, izany hoe mandritry ny antso atarobia izay anaovan'ny mpihaino. Aha. Dia avy nanontaniana nareo hoe hilalao sa tsy hilalao. Misy manko matetika ny lehilahy tsy dia tena tia milalao fa ny vehivavy no. Dia izay mbola tsy nahazo indray milalao aloha. Ah, dia izay mba tsy mahazo indray aloha no mba milalao e. Dia mba izay asa mahazoazo kely eo. Fa isaky ny zoma ihany e. Isaky ny zoma ny lalao izany. Dia fakana loka. Dia an fakana loka mandritry ny herinandro ka. Zay ihany no Rehefa dila ny rehefa dila ny herinandro. herinandro a dia efa ampiasainay ny softy. Veloma, veloma no atao aminareo ireny rehefa tapitra ilay herinandro manao. Ao anatin'ny Salama ao reo anatin'ny tsy amboara. fisokafan'ny birao ihany koa nefany. Maninona isy président Lemika? Ah, ka. Ay, avec foi, ila lalao koa ianao. Za ndray nihevitra hoe i Olga Angélique ndray zay. Any Efa ho ho avy avy eo eo ihany izy izy teo. rehefa kelikely eo. Misy Allô? Oui, allô? Rebonjour Allô? Angélique. Ianao kosa manaitaitra. Salut, hein? Salut, hein? Ah, oui, je continue. Fa ina indray ty bourriffé, bourriffé tenenin'ny... Ina indray zany bourriffé zany? Ébouriffé, j'ai bien dit, ébouriffé. Tu Zany sais heverinao ce que ça bourriffé? veut dire? Ha, tsy inona ko za olona lava tongotra be ohatran'iny. Dia avy eo ny sady bourriffé ny tenin'ny Efa Tenen'ny le diso mec vao hoe maraina mihitsy izy io. be tratra be. Le mec avy any Ambatondrazaka. Larissa no teneniny. Sao dia heverinao fa kely be tratra ary aho. Mitroka rary e. Non, za efa. Fa Ary sao dia inona? mafana Non, tratra e. mais Sao dia oui, mafana mais, tratra. mieux vaut en avoir que pas, hein, raha resaka tratra aloha, hein. Désolé fa mikorontana be ny biraoko, hein. Mikorontana be fa mbola mandamina Tratra satria maraina. tratra Quatre matin. maraina ahoana? Za raha tamin'ny dimy sasany vao nody. Dimy kely. Nanaraka amin'ny fohaza tsara ianao izany teo. Non, moi, je peux pas. Nefa ny tena nody amin'ny tehaka anie. Ay! Tratra ny Ah, couvre-feu fa fa mijanojanona ela any any. Non, za mitsinjo vody andro merika fa le bandy miaraka tamiko a, mitsinjo vody andro manaraka. Dia izay ny tiako tenenanareo ny resaka ny lohanareo Roland ambony papier cul tena mahafinaritra be ny dianina. Oh là là. Sophie Dou ny anarany Sophie Manao hoe Dou. 110 mètres aériens nareo zany fa ohatran'ny manao 110 mètres aériens fa ny papier hygiénique ny sotiana. Eny dia izay Ndiry mahafinaritra le Angélique. mpanohana teo an, i Mirante Godard milalao anà amin'ny Betternet an, dia i Reine Bozy milalao anà amin'ny Softy Dou. Fa Larissa. Ilaina io Dia an, Larissa Reine ahoana? Bozy. C'est pas Ilaina possible. io. C'est Ilaina pas koa ny possible. Softy Dou an, hamafana Mialina be nge tiako namako. Eny an, fa za tsy hijanona ela fa mba juste mampiseho fotsiny hoe j'existe an. J'existe satria sao dia adinodinon'ny olona fotsiny kosa ao anatin'ilay izy ao fa satria ny contrat rehetrarehetra aloha rava daholo an. Dia manao antso avo aho zany zao ankoatra ny zavatra mety mba efa misy en Mpanakanto privé. mpanao feu d'artifice. Dia afaka manao spectacle privé ahako an. Ohatra hoe lehilahy iray no mijery zany dia za rery. Fa asiana sécurité an, asiana geste barrière fa manjary sao dia mikitikitika eo ka tady hanao buffet self service. Non. Indrindra fa ny rain'i Bobozy mahita an'itony sakafon'ny ankiziko itony za mbola tsy niteraka. Ok an, iny dia misaotra betsaka aloha nampiditra e. Rehefa avy eo indray le mec a, le mec a, Yo, le mec, hein? aiza ho aiza ao Ambatondrazaka moa misy an'lah? Mamay ianao ihany le mec. Ange matetika mankany e. Dia bandina amboa voatavo no tena tiako. Nareo mbala taretrako. Inona indray mbala taretra? Nareo Fa any amin'ny havanay. Maninona mbala taretra? Elah nga avy any? Hay elah avy any ambala taretra dia le nisaoty fefy taloha dia voan'ny taretra vodilay e. Any? Yo, génie Ya, ka. rehefa avy eo indray ary e. Yo. Rehefa avy eo indray tsika hanao hirahira kely an. Dia miditra kely aho raha ohatra mbola alohan'ny pub. Hanaovantsika Mahafinaritra pub mihitsy izany mahita an'i Angélique mihira izany. Bête Planète i Godard an. Hay, Bête Planète. Hanazava an'izany tsika an. Ie. Efa tsy foana le geste amin'ny farany. Ia. Angélique la magnifique. La superbe. La superbe. Ah, misy fanontanian'olona valiako avy hatrany sao dia Ah, hadino zay mihitsy androany. raim-bo satria mandefa MP foana ireny. Eh, tsy valiana reto amin'ny anareo. Inona moa ilay izy fa tsy ilay hoe halohalika ny ranombary. Halohalika ny ranombary. Mihatakataka kely an'ilay fanamafisam-peo aho fa sao dia mamono sofina be le sao dia alohalika tokoa ny ranombary. Alohalika ny ranombarin'ilay micro. Ny tokony hanamora ny fahafantarana ny hevitra ambaran'ireny oha-pitenenana na ohabolana ireny dia ny fiezahana hahafantatra ny endriny na firafiny feno. Ka ny firafitra feno amin'ilay hoe alohalika ny ranombary dia ity oha-pitenenana ity, ohabolana. Na manao ny tsy hiteny aza dia miteny ihany rehefa halohalika ny ranombary. Averiko indray mandeha. Na manao ny tsy hiteny aza dia miteny ihany rehefa halohalika ny ranombary. Mazava izay fa tsy maintsy niainga tamin'ny tranga ireny oha-pitenenana na ohabolana ireny matetika dia matetika. Ka amin'ny rano ampaniriana ny vary eny an-tanimbary no tranga eto. Ritra ny rano dia somisika mihitsy na taitra na mihoron-koditra mihitsy aza ny tena mpamboly vary satria raha vao tsy ampy ny rano dia efa tsy mamokatra firy ny vary volena, vary ankoraka io. Dia rehefa mihoatra be indray nefa le ranom-bary ery an-tanimbary satria amin'iny le aorian'ny avy orana iny dia fefika mihitsy ny tanimbary dia eo indray koa mbola toraka hoe ha! Levona ny vary, difotra mbamin'ny tahom-bary ny lohan'ny laingom-bary. Dia eo no tsy maintsy miteny na izay tsy te hiresaka sy moana lava sy tsy be teny aza, tsy maintsy mitatitra an'izay, tsy maintsy mihorakoraka samirery eo am-pahitana an'izay, Oadray re ry Andriamanitra o! Tondraka ny rano, simba ny vary. Dia nitatra izay hevitra izay ka rehefa trangan-javatra ao anaty fiaraha-monina, tafahoatra loatra ka mety hiteraka fahasimbana na efa niteraka fahasimbana sy faharavan-javatra mihitsy aza dia ampiasaina izay oha-pitenenana izay. Any izany ilay heviny mitatra hoe rehefa tafahoatra loatra ny loza dia Tsy maintsy miteny, mitatitra, mihorakoraka, maneho ny fiontanam-po ny olona mahita izany. Ka mety izany ny hampiasana an'io oha-pitenenana io amin'ny toe-javatra tahaka izay, amin'ny hevitra mitatra izay. Izay iny an. Tsara fantatra ilay izy satria izaho izao nieritreritra hoe ranombary, ranombary eo am-patana. Ao anaty vilany. Aha. Dia iny ilay hoe mihoatra dia miraraka, miraraka, miraraka dia ilazana zavatra Hoe lena mbamin'ny tongotrao mpano. Aha, zay zany, zay ny eritreretiko hatramin'izay. Ah, ny rano ao anaty valam-parihy misy vary maniry efa vary efa ho teraka fa bevohoka nefa dia tonga tampoka ny tondra-drano na ny andro morana be dia velika, ny riaka koa moa matetika mifatratra any an-tanimbary any rehefa ratsy ny aro riaka, ny anaovana aro riaka raha maina andro hono dia ny tahotra ny ho difotry ny rano rehefa fahavaratra. Ah, ajanona iny. Fa raha mbola misy moa dia amin'ny sabotsy tsika manana fotoana. Ay moa amin'ny sabotsy efa misy olona vahiny manokana ho asaina amin'ny sabotsy. Ny lohahevitra heveriko fa tokony ho resahantsika dia ny fampiharana an'ireo fepetram-pihibohana voalazan'ny prezida tamin'ny alahady teo. Marihiko aloha fa za dia nanantena hoe sabotsy hariva izy dia efa miteny, ay alahady hariva izy. Ahoana, manao ahoana fa tsy hoe ahoana. Sasany ny fotoana, ny fotoana, ny fotoana. Ny fitaona, ny fitaona. Ndeha hifampitaona ary amin'ny valo sasany e. Izay marina aloha izay raha ato amin'ny RDJ ato e. Amin'ny fandaharana rivotra amin'ny valo sasany ianao, omena fotoana ianao dia mifampitaona isika, fitaona, misy fitaomana mihitsy ao. Ny fahatanterahan'ireny fepetra ireny moa va antsakany sy andavany? Valiny dia tsia satria miara-mahita ange isika amin'ny fiainana andavanandro, ny alatsinainy teo, ny talata, ny omaly alarobia, mbola hahita koa isika amin'ity anio alakamisy ity ny fampiharan'ny olona azy aty amin'ireo faritra voalaza fa tsy maintsy mampihatra na ampiharana ny fihibohana feno. Ka mba mangataka anareo ary zareo tanora ireto tsiahivo kely na dia amin'ny andinidininy fotsiny aza ireo fepetra voatanisan'ny Prezida amin'ny fanatanterahana an'ilay hoe fihibohana feno amin'ny faritra Analamanga hozy anankiray iny fa maro koa ny faritra hafa ankoatr'izay voalazany fa ny eto no hitantsika satria eto Antananarivo tsika tsy afaka nivoaka tany ivelany koa moa tsika satria iny fepetra iray ilay hoe tsy mivoaka ny faritra misy ny fihibohana feno. Ka mba tsiahivo hoe Larissa, Godard, Lemeka izay tsaroanareo momba ny voalazan'ny Prezida fa za efa sola fitadidiana na dia maty. Fihibohana feno le isaky ny week-end ve zay tenenin'i Raimbosa e? Sa le hoe le Na izay aza dia efa hazavao. Noteneniny Na izay aza mihitsy. dia efa Zay zao mba tsaroako le hoe tsy misy intsony aloha hatreto izany ny tsena isan-kerinandro. Ohatra hoe ny tsenan'i Ravoahangy zao rehefa alarobia, ny Mahamasina rehefa alakamisy, ny Isotry rehefa sabotsy. Anatin'ny faritra Analamanga iny. Nefa ny omaly za ry zareo a, avy nanoatra fandalam-paozana nandalo tamin'iny Beririka iny, ty mbola maika ho akary Ampasampio zao omaly zay, betsaka ihany le mpivarotra mbola hitako omaly zay. Mpivarotra Beririka teo. Satria ny- Alarobia an'Andravoahangy? Tsy haiko, ah, mety le mpivarotra Andravoahangy ve ireny dia nikisaka kely nakeny sa ahoana? Lasa miitatra, ein, hatramin'izay zany tao ao, lasa miitatra hatreny Behoririka eny zany. Dia satria Andravoahangy ihany moa zany izao no nahazo baiko hoe tsy mahazo dia Andravoahangy zany aloha no nosakanana fa Behoririka zany Toy izy aho hoe mametra-panontaniana zany teny saika sady eny an-dalana eny hoe eh mpivarotra eto ve zany aho tena sarotra fehezina mihitsy sa dia ahoana? Eny tsy hoe mpivarotra rehetra aloha zany fa le sasantsasany kely Na ihany. koa hoe tsy bedy ry zareo satria tsy tafiditra an'Andravoahangy ilay faritra notenenina. Zay Nefa koa tsy antsika fantatra. le valan'aretina nefa antsika hoe miady amin'le valan'aretina. Iny zany tena le hoe le fanajan'ny olona an'le fepetra tsirairay avy ihany koa zao no efa tena hoe Resaka tsena code isaky zany ny amin'izao. isaky ny Isan-kerinandro. kiboriborin-tany izay no ilazana azy. Hoe ohatra izao hoe Kiboriborin-tany. ny alatsinainy Ambohimanarina manao ahoana, ny talatan'ny Ny talata. i Besarety, alarobia Andravoahangy vao tenintsika teo, ny alakamisy Mahamasina, ny zoma Analakely, ny sabotsy ny Isotry, Sabotsy Namehana. ny alahadin'ny fiangonana, ah, iny moa fiangonana tsy tsena azafady. Mikatona aloha ireny izao ka. Mikatona. Maka congé kely Ah, pasteur. Dia ny valiny izany dia hoe raha hoe manahoana ireny tsena isaky ny boriborintany sasantsasany ireny dia tsy dia voahaja tanteraka fa mbola misy ihany. Eto Analakely moa dia tsy hoe zoma fotsiny fa io ohatran'ny isan'andro ihany fa dia izany hoe Misy zany ohatran'ny mbola somary hoe mihena. mafimafy loha kely Rainibozy a. Mihena Hoe mipetraka eo ilay fepetra hoe fa io kosa angaha tokony mba hoe ezahana hoe hajaina kosa ilay izy satria tsika ange hoa miady amina valanaretina e. Izao koa manko ilay izy e, ny tena fihibohana tanteraka dia andro roa dia ny sabotsy sy ny alahady. Voateny prezida zay a, prezida, misaotra anao. Kanefa dia hoy ny olona sasantsasany hoe inona moa raha andro hafa an'ireo fa ny andro hafa an'ireo anie no tena mahatonga ny olona. Ee, misy koa miteny an'izay. Tokony amin'ny lafiny iray koa i ry zareo. Oui, allô? Oui, allô? Oui, c'est moi. Hein, maheno. Allô, oui. Hitanay ianao e. Céline Dion. Ça va? Oui. Be dia be ny olona mantsy mihaino radio fotsiny. Dia tsy maninona fa mahatonga. Ny anay ary anie aty tsy alohalika intsony ny ranombary e. Hay, fa hatraiza? Efa ambonimbony. Eny Ambody vao mita. Ambonimbony kokoa. Ambodimita. Eny Ambodimita, za fa tsy any Ambatomirahavavy indray. Efa eny Ambodimita ny miampita izahay izao. Ka ilay izy araka ilay notenenin'i Sa eny Ambodivona? Le asa manko amin'izao ange zany tena ny anay zany tena ny anay zao a ny alatsinainy kabaro dia talata korobaka alarobia tsy miverina alakamisy sampona zoma tsy jolie. Sabotsy tsy mifankahita. Confinement. Confiné. Sady ny tena sarotra amin'ny anay ange, sarotra atao télétravail ilay izy e. Oui. Ahoana ry tiany anafisafoana amin'ny ordi? Efa be dia be Sarotra be. mpanao zany. Non, en tout cas, azavaina ny olona fa ny zako escort girl, hein. Escort girl. Parce que heverin'ny sasany hoe ahoana escort girl dans le sens très noble du terme parce que manala harerahana quoi, manoro momba ny havitanana quoi, dia manesitra savilaina quoi. Zany teny zany tokony hazavain'ny tonton Bozy daholo. Savilaina dia manao fantasme. Rainibozy, hein, t'es vraiment t'es un vieux vicieux toi, hein? Mais j'adore. Tonga Softy besaka e. Je te relance, je te relance. Eh, sao de mirava ny geste barrière. Hein, de zay efa na izany ary aloha mbola miombona alahelo ihany satria isika zany na ao anatin'ny tsikitsiky aza de tena ao anatin'ny fahoriana tanteraka mihitsy. Ohatra ny aty aminay zany zao de tena misy mihitsy ampatsorana mihitsy na de eo ary ny atao hoe humour ao anatin'ny alahelo fa de misy ny fianakaviana lasa nindaoziny moa izy ihany nindaoziny. Nindaoziny fahafatesana. Nindaoziny. You are going. Nindaoziny Zany dika nindaoziny. Nindaoziny zany tsy ohatran'ny doziny e. De miombona alahelo tanteraka amin'ireo tsika zany zao, on est vraiment en situation exceptionnelle, hein. Ce qui m'étonne d'ailleurs, pourquoi on fait pas le truc d'exception, parce que manjary ny asanay tena araka le teneniko teo hoe ny anay latsinainy hatramin'ny lahady, ny anay mandeha foana nefa de tsisy jerenareo ny tanako madio. Maina, maina be, maina be, maina be. Mais Rainibozy, hein, t'as toujours les mots pour me... Ok, tu m'énerves, Rainibozy. Je Rainibozy, tu m'énerves. m'exprime tout simplement. Tu m'énerves. Tu arrives si tu veux, hein. Efa ndinza ohabolantsika roa. Valio ary zao. À toi de Takariva commencer. mena masoandro. Valio, takariva mena masoandro. Kalinalina vao mamonjy fandriana. Ty tena tsy. Fantsika fa tournevis. Hein? Ok, rehefa avy eo indray ary anareo e. Ahoana moa le fiteny? Rainibozy anareo. Anosy ianareo. Rainibozy ianareo. Tena mihaino Anareo Rainibozy. Tournevis, De Rainibozy. raisina indray ary le fepetra anankiray hafa noho iny. Vetivety ny Rainibozy. Ah. Tiako tenenina hoe tokony ampiarahana zany le ezaka. Zany hoe tokony samy amin'ny andraikiny. Ny olona tonga saina fa ny mpiandraikitra koa tokony tonga saina mahita fako be dia be nge zao satria valanaretina no idivantsika e. Fako be dia be nge zao no mivangongona amin'izao fotoana izao e. Tsika izao vao maraina Loza daholo sary ireny. nahita an'iny. Ie. Fiarakodia mitondra Fa manjary indray. lasa mandeha ila le izy hoe entanina le olona hoe tsy hanao an'izao zao zao manaiky aho. Satria ny olona koa nge matahotra marary e. Fa na zana zany araka tianay ihany koa nareo tompon'andraikitra hoe mba jerevo ireny zavatra ireny e. Satria ireny dabapako iraisana ireny nge anjaran'ny commune ohatra zao e. Fa ny zanat'izany koa aloha le hoe ny fanariam-pako tokony anjaran'ny tsirairay ihany koa manina moa zany mifehy anazy Mahalala ny tsy hetsy hivoaka ny le izy le fanariana. fety hoe eto no tokony hanariana azy. Le izy anie- Mandamindamina ihany izy le izy ireny fa tsy maika, haiko hoe arakaraka raha ny ohatra toerana ve. raha ohatra ka mbola tsy feno le dabapako dia Eh. tafiditra ao anatiny fa matoa le izy mivoaka Dia dia efa tsy feno zany efa le ao feno anatiny. tanteraka efa tsy tafiditra Ah. intsony Fa zany le misy izy efa ny tena matetika mitsavovona kamo be. le olona hiditra ery anao anaty ah eto Zay fotsiny koa ty dia dia atsipy dia mety dia eo ihany dia mitombo mitombo mitombo. Izy ireny manko ne matetika misy an'le olona ireny ihany mampiakatra an'le izy ao anatin'le baka Misy ka ordure. ohatran'ny etsy Ambondrona etsy zao tena misy Misy mihitsy le ma- dabapako fa dia misy ny olona sasany tsy mampiditra tia lala vao tonga avy any dia atsipiny eo ihany dia reraka ihany koa le olona avy eo. Zay tokony hoe mila ifampijereny tsirairay ihany zany hoe ahoana no Fiaraha-mientana, fifamenoam-pientanana. Io ale teneniko teo hoe io le fepetra hoa fa hoe Fiarahana mihitsy le izy miara-mamindra. Miara-mamindra zay koa. Hay, le Dia miara-manaja lahy an'ilay tiako iny. zavatra napetraka ihany koa fa tsy ny ana foana koa no nomena tsiny hoe ahoana zany zao zao zavatra nefa ny tsika le vahoaka ihany koa indraindray a ohatry misy sarotra fehezina kely ihany e. Eny hoa. Aleo entanina ny olona endao miara-mientana. Rehefa avy eo le meka mba angatahako le hiran'ny Dondolahy le hoe miara-mamindra, miara-mamindra. Miara-mamindra, miara-mirona, Ah, miara-midona. ok. Eh, tsy misy Angamba midona tsy moa kay Tsisy le an'io avy eo e. Rehefa tsisy ajanona nga, rehefa tsy misy ve ilambaniny eo. Dia nisy fepetra mba tadidy koa aloha Rainibozy dia mbola ao tsara le saiko a. Le hoe tsy mbola miandra koa aloha mpianatra fa Tsisy mbola molécule indray angamba matoa tsy ho tsara. mikatona daholo koa aloha zao ny Iza ny anaran'iza misy molécule? Misy molécule miasa ao Hay amin'ny le blague aroma, tamin'iny. izy tsy ao tsara ny sainy, Hay le blague Eny e, tamin'iny. dia mbola tsisy molécule Ah, hafa. dia tohizako izy hoe mbola mihidy ihany koa izany ny trano ny fianarana, toeram-pianarana na ny eny amin'ny anjerimanontolo koa ary mbola mikatona avokoa ireny ary ny ministera efa niteny mihitsy ho an'izay mbola minia mampianatra ihany indrindra fa ny amin'ny école privée sasantsasany ireto dia andraisana fepetra henjana. Amin'izao fotoana izao ihany koa izany vaovao farany hoe tsy mandray sidina intsony isika. Tsy mandray koa. Avy any ivelany. Ho an'ireo sidina ivelany izany tsy afaka mampiditra aty anatiny izany isika amin'izao. Na avy aiza na avy aiza. Eny e, ny exception moa izany iny misy foana ao anatina règle. L'exception confirme. Anisan'ny fepetra ihany koa izay napetraky ny fitondram-panjakana izay tsy azo atao izany ny faty zany raha vao marina izy fa matin'ny Covid dia alefina indray andro. Izay zany tsara ho fantatsika izay mino fandaharana rivotra amin'izao fotoana izao. Zay le Misaotra anao, fa- le- misaotra anao, le- misaotra anao, an. Ay, sady misy an'le fasan'ny Misaotra. firaisam-po ihany koa. Firaisam-po. Firaisam-pasana ange izany. Firaisam-pasana. Na dia iny moa izany somary nisy olana kely ihany tany amin'ilay Tombeau toerana du fa cœur dia- commun. Zay moa izany dikan'izany rehefa vahiny. Daka avy any surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Maty ny tontolo iny. Nianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril. Lasan'ny Dragon ny amboara. Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Hey, ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanambinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Bet Planet. Ty mba nanao Soft-Didou azafady. Merci a. Hay Soft-Didou, ahoana izany ny fandehan'itony izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, efa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany? Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette Soft-Didou anao izany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Hum, ilay tsiro Cocota, cocos chocolat, Cocota. Zaraiko amin'ny namako fa tsara be ny chocolat Cocota. Tiako sady tsy foiko ilay chocolat. Cocota iray dia sahala amin'ny ronono iray vera, cacao, coco, mofo dipaina tapany, izay mitondra hery sy tanjaka mandritra ny tontolo andro. Andramo fa tsara lavitra noho ny hafa. Mpamorona ianao, mpandraharaha, mpanao asa tanana, mpikaroka. Isika rehetra dia mpitondra famoronana, hevitra, fahaiza-manao sy haitao vaovao entina hanatsarana ny fiainantsika andavanandro. Ny OMAPI dia manampy anao amin'ny fomba sy ny dingana rehetra hiarovana izany sy hahazoanao ny mari-pananana. Izany irery ihany no ahafahana misitraka sy miaro ny zonao manoloana ny tsy fanajana sy ny fampiasana tsy ara-drariny. Tongava mandrakitra an-tsoratra ny zava-noforoninao aty amin'ny OMAPI Ambanidia na antsoy ny laharana 22 335 02 fa manampy sy miaraka aminao ny OMAPI. Ndao arovana ny famoronana mba hanosehana ny fifaninanana an-kalalahana. OMAPI. Ao amin'ny Aigle d'Or, te ho stylé foana. Collection gasy stylé vaovao be noforonin'ilay styliste malagasy Ingrid. Modely azo anaovana amin'ny fotoana rehetra, na maraina, na atoandro, na hariva. Natao ho an'ny rehetra, efa hitanao eny magasin Aigle d'Or mahazatra raha te ho stylé ianao e! Jifao dieny izao ary les collections gasy stylé an'i Ingrid. Araho tsy tapaka ihany koa ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e! Aigle d'Or. Gasy et stylé. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Eh, koa misy tomobile iray maty. Ry rangahy ity tsy manambola. Ny karatra Makigalana dia afaka anjifana solika tsy menaka. Ary amin'izao koa, raha sendra olana, dia afaka misitraka ny tolotra vaovao izay fibatana maimaimpoana ireo taksibe manana ny karatra Makigalana. Za nge hoa efa niteny an'lah hoe mila an'le karatra Maki iny. Maharitra be tsy resy zany. Antsoy ny 033 51 218 70 na ny mailaka lacartemaki@galana.mg. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza-manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Taf dia miaraka aminao. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. RDJ amin'ny 8 maraina. Ny olona salama no afaka miary. Sakano ny fihanaky ny corona. Manaova aro vavorona. Hajao ny iray metatra. Aza mivorivory fa raha sendra misy marary ao dia mifamindra aretina. Tsy manatongotra ny coronavirus fa ny olona no mamindra azy. Aza be dijo fa mitady loza ho an'ny tena izany ary handoza ho an'ny hafa. Olom-pirenena manakana, mifehy ny Covid 19. Seria leo be a. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Ary mitohy ihany ny resatsika momba ny fanakarana ny fampiharan'ny besinimaro ny fepetra entina miady amin'ity valanaretina ity. Ny voateny koa dia ny voatenin'ny prezida, tsaroako izay, dia ny hoe ireo bara fisotroana toaka zany. Toeram-pisotroana. Toeram-pisotroana, dia ny toeram-pisakafoana, dia ny fiangonana, mikatona mihitsy ny fiangonana. Ny toeram-pisakafoana dia mihena be mihitsy ny mpanjifa tokony akao fa tsy feno. Karaoke koa mikatona ireny. Firakiràn-drahalahy Zone franche aza nahatanisan'ny prezida hoe 500 izy dia teraka moa iny fitakiana tamin'ny filohan'ny zone franche eto Madagasikara, iny moa tsy hidirantsika lalina fa fanehoan-kevitra ny azy. Fa izay hitako indrindra, satria isan-kariva aho dia mba mandehandeha eny ho eny amin'ny fitapenana vava amin'ity arotava ity dia amin'izay fanatanterahana ny fepetra dia ny hitako dia tsy dia izay loatra. Ary nanontany aza aho tamina bara vitsivitsy izay sendra hoe manao ahoana ny kil, izay moa ilay fitenin'ny olona dia mba nampiasaiko. Na ny nikomandy no betsaka ka. Dia tena ara-bakiteny izany ilay hoe pharmacie nareo. Ee, ohatran'ny raim-bozy, ohatran'ny mitombotombo aza ange ny ny fividianana ato aminay fa dia izany hoe tsy tsy consommation sur place e. Fa mividy ny olona dia any an-tranony ihany izy. Fa ny hitako dia mpisotro fantapantatro hoe satria eo amin'ny fokontaninay fantatro ihany hoe ry mpisotro, ry mpisotro, ry mpisotro. Amin'ny faritra izay fandalovako matetika koa moa na tsy fokontaninay aza dia hitako hoe ny atsy ohatra misy ohatran'izao foana, misy hanina foana. Misy kiendiendy rehefa hariva dia misy fifanakalozana vera dia misy gondagondana hatrany amin'ny sigara aza. Fa io bar io ry. Mbola misy ilay izy rangahy. Ka izay mihitsy any Ambohizo be dia be mihitsy no manao an'izay fanamarinana izay no amin'ny tambajotra serasera ary hoe anaovan'ny olona antsika moa amin'ny fomba mampimeme moa ny itenenan'ny olona anazy hoe ny bar any aminareo koa ve hozy izy le olona misy matoatoa sy angatra fa meme hozy izy mikatona le trano nefa ianao dia misy mifandom-bera, misy mitabataba be, misy mitatasika be mihitsy nefa mihidy tsara mihitsy le trano. Sasatra le tompon'le bar manao hoe shh moramora moramora ka izy rehefa miakatra le moramora le matoatoa. Fa betsaka mihitsy manao an'izay fanamarinana izay mihitsy ny Naimbozy a. Omaly izao nisy zavatra hitako izay koa tao amin'ny tambajotra izay an, teny Anosy Avaratra teny hono ilay izy nga dia ni-partager-n'ny olona tao moa ilay sary. Nisy ankizy kely izany dia rangahy anankiray, hoe dada nga hono io rangahy io, ity io dadany io an, tsy lany natory teo amin'ny bozaka, dia araka ny fitantaran'ilay olona ni-partage ilay publication nga hono dia hoe mamo an ity raim-pianakaviana. Dia nanao fitarainana, nanao partage zany le olona, iza mba mahalala an'ity zaza ity fa le rainy ato mamy be nefa le le zaza tena mbola kely marina mafy, tsy vao efa-taona iny na 5 taona raha misy Ndry vao manomboka mahatsiaro saina ange zany. Fa tsy haiko aloha nanao ny any ny niafarany zay raha efa nisy, za aloha mino hoe mety tsy maintsy nisy nanampy any satria mety olona manodidididina eny ihany koa angamba no tena. Mety misy havana nahatsikaritra teo. Izy fotsiny hoe taiza nahitana ery an'le anona zany. Ka mividy hoa ny olona. Iny ange tsy raràna e. Tsy raràna, tsy mbola nahita aho lalàna mandrara hoe aza mivarotra toaka fa hoe mikatona no tena izy inona. Dia any an-tranony ihany ny olona hoy ny ny mpikaomandy eto aminay eto no misotro an'izay. Dia inona no tena mandeha be hoa? Le mafimafy daky ireny no tena mandeha, le tapany maitso, le inona koa moa le misy voasary makirana iny, le tsy zakako iny. Le mampandoa an-dRainibozy iny. Ay, tsy zakan-dRainibozy iny. Aza sotroina intsony fa tsy zaka Rainibozy. Inona nanaovako croix bleu rangahy ty? Allô. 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 Tu bois quoi, Angélique? Allô. Allô. Manao ahoana indray? Mahafinaritra be ny mahita anao. Za tsy tena ohatry ny poitra ny sary. Efa hitanay aza izay aza. Efa hitanay io Loko ianao. mena be Zay indray ianao ilay mila vaniny a. Eh, i dragon mihantona. Oui. Mba ataovy mba asio capture d'écran tsika. Eh, voilà, capture d'écran. Ay. Ouais, moi j'y vais aussi hein. Lasa asiako ary e. Somary tara kely ny feon'i. Hein, fa zao hoe sady tohizana ihany ny resaka e. Sérieusement amin'ny le resaka le vol aloha hein. Donc c'est tant mieux hein. Tant mieux en fahasalamana hein. Fa moi je dis hoe tant pis pour nous. Azafady le izahay zany teneniko zany parce que ny asanay nge niankina tamin'ny touriste fa zany hoe efa tsy mety moa zany iny de atao ahoana fa anjara sy lahatra koa moa io. Zay mihitsy no tiako hazavain'ny Rainidozy a. Ny destin a tsy mitovy amin'ny chance. Ny anjara sy lahatra zany a tsy mitovy amin'ny zava-misy mitranga hoe ny ambinina sy tsy ambinina. Sa ahoana? Ny lahatra zay eo ihany fa ny tampoka tsy mahalehilahy ary ny vetivety tsy Inona indray mahavehivavy. zany e? Nenay ny tampoka Ny mihitsy vetivety tsy mahalehilahy. mahavehivavy ary ny tampoka tsy mahalehilahy. Eny, iny anie fiteny zany ohatran'le resaka le teo zany hoe alohalika ny ranombary e. Satria ny resaka ara-bola manko zao za nge mahita hoe mbola tena miracle mihitsy ke zava-misy aloha e. Nefa ataona sa hoe efa sahirana le olona de lasa mionona fotsiny satria ny situation exceptionnelle teneniko teo a. Asa nareo zao manahoana ny ohatrinona ny volana paosim-bobozy any ny Ranjo Godard avy any amin'ny RCC maka vola ohatran'izany e. Raha tsy maka any Angélique. M vola Eo ohatry ny ahoana ny fiainana. Saran-dalana sisa no aty Angélique, saran-dalana sisa. Ragody, le paosiko zao ataovy capture zao. Io azo tsara. Zao. Io. I Godard moa firy mètre? 1m60. Moa Godard? 1m60. Fotsiny ve? 1m60 a. Ary Rainidozy firy centimètre? 1m65. Larissa? Elle n'est pas là. Larissa tsy ao. Elle est au chien. Larissa ahoana manao an'le le frisé permanent? Ory Larissa, ange misy olona miteny eo hoe mamohehitra hony. Hitan'i Larissa ve? Io ty mba valio ah. Io ty mba valio ah. Mbola ny Vraiment, Ay, ny tiako namako ho antsika tsara mamaly an'io féministe rehefa kosa avy eo. tena tsy manaiky an'izany mihitsy. Rehefa avy eo izy, rehefa avy eo izy tonga eo. Rehefa avy eo izy tonga eo mbola any WC izy. Ohatran'ny Larissa zao hitako mihitsy hoe indraindray atsasoinareo dia indraindray pehinareo ao izy nareo lehilahy maromaro reo macho, espèce de macho. Ionja ihany ny pehanay, Ionja ny pehan'ny tanora. Rainibozy, Onja pehan'ny tanora. Rainibozy, Zafikeliko ange iny Angélique. Rainibozy jereo ny rantsan-tanaka e. Hitako tsara e. Asa valiana. Hitako tsara mihitsy. Tsy manao vernis. Eny e dia zay e, ho antsika rehetra zany ao anatin'ny zavatra iainana amin'izao Iny a. aza ny tanako Ny anahy zany mba manao mihitsy. juste fotsiny ianao hoe moralité, ny fomba iainana ara-tsaina, ny fianakaviana, tsy olana mihitsy ny manao groupe na Facebook raha ohatra afaka manao an'izay, fanontany isa-maraina. Ho antsika rehetra zany a, na tokantrano a, na fianakavian-dehibe a, malagasy mpiara-monina dia tadidio fa miatrika ny fahafatesana isika amin'izao. Noho izany a, mila lucidité io. Manahirana manko a, taitaidava isaky ny hariva. Isaky ny hariva, isaky ny tena indraindray tapa-kevitra hoe aleo nefa hanana-tsiny indray izay satria ny tsy fantatra koa misy koa ny vaovao hafa mety ho ilaina. Tena makarary saina sy makarary fo le izy nefa ny ampahatsorana ny tenenana hoe rahampitso nge mety ny teny e. No tratran'le izy e. Ny fitandremana efa atao ihany fa atao ahoana? Zay le teneniko ny Rainibozy hoe ny anjara sy lahatra raha ve de ahoana? Aza mialona anay mahay gitara fa miandrasa ny vintana sy ny anjara. Iny mampiakatra moral ve ianao zany sa mampiakatra inona? Mampiakatra moraly. Mampiakatra pataloha. Zay zany e, zay le teneniko zay hoe ny serasera sy ny communication amin'ny olona mpifankahalala, ny mpifankatiana, ny olona rehetra fianakaviana ka any amin'ny faritany sy ohatr'izany a, miomana isan'andro, mivonona isan'andro, mifanoro hevitra. Tsy mifanoratra be loatra koa satria za zany mahita hoe isan-kariva, isa-maraina dia hoe tokony ampiarahana amin'izao indray hono e, tokony tsy mihinana an'ity, tokony hohanina ity na Lasa ohatran'izany. dokotera daholo. Tsy tena zay no tiako tenenina ao anatin'ilay izy satria za nge raha miteny anao hoe misotroa ranona concombre ianao tsy dokotera akory. Fa mba netinetiny tamin'ny nonoko, ah, tamin'ny netinety tamin'ny naniko ilay izy. Dia lasa be dia be loatra ilay zavatra mifamofaho ao an-tsaina. Là j'étais sérieuse, hein. Là j'étais sérieuse, hein. Où est-ce qu'elle est passée mon amie Larissa? Encore au WC. Ah, Larissa koa mankany WC foana. Sa manandrana ilay softy? Manandrana kely izy. Papa se softir tia. Oh, à tout à l'heure, hein. Moi, zay tsy mahita ny sary aloha zany, hein. C'est dommage pour vous. Io ndray les capture d'écran garody. Hita tsara mihitsy. Somary manohana saoka ianao. Garody. Garody. Misy olona tokoa ato mandefa feo resaka hoe miramina be le feo amin'le direct igoty zany io. Ka iny moa tsy miankina aminay fa miankina amin'ny fifampitany any amin'ny. Iny koa vehivavy le miteny tsina ka la voix d'Angélique iny dia mirambiramina kely. Liana be hono izy amin'le izy fa i Godard avy eo hono zao miteny eo zao sa i le mec sady niteny teo le mec no niteny koa teo Godard. Dia farany fehin-dresany dia ny hoe anaovy kopakopa tananao Rainibozy a. Iny ny tanako mikopakopaka ahitana ilay manampy an'le izy e, manampy an'izy izay rehetra ato amin'ny rivotra RDJ. Kopakopa tanana ho anao Morgane Stacy. Rainibozy a, fa marina aloha le tenin'i Angélique teo hoe mifamahofaho be mihitsy ny sain'ny olona amin'izao. Mitovy mihitsy ka zany tsy maintsy misy aloha zany. Noho le zava-misy koa aloha zany. En situation exceptionnelle zay mihitsy. Surtout. Oh là là, je parle français quand même. Oui, tu sais bien parler français, Rainibozy a. Quelquefois, je parle français. Sometimes I speak English. Ah, you speak English very well. Yes. Ah, what is your name? My name is Daniel. My name is A. My name is A B C. Hitany M6 taloha zany. Eny ary dia mitohy ihany ny resatsika amin'ny hoe fampiharana fanarahana an'iny fepetra voatanisan'ny prezida iny. Ny mampime koa ange ka ao dia ilay hoe amin'ny tsy fisian'izao fepetra ara-pahasalamana hentitra izao aza tsy maintsy mikatona ny bara rehetra rehefa amin'ny 9 alina. Mainka fa izao fa mbola nisy olona niantso teto hoe aty aminay hozy dia efa mahery lavitra be efa mila hipoitra aza ny mazava atsinanana zay hozy vao hoe mangina le bara ao ambadika ao. Fa nga moa zany amin'ny alina tsy misy fisavana e? Ka Patrouille mandehandeha kely ve? Ie. Za aloha dia tsy hoe miaro mitandro filaminana fa tena zavatra hita le izy hoe ny hamaroana ilaina amin'ny mpitandro filaminana dia tena tsy tratran'ny eto Madagasikara mihitsy satria haizako hoe olona mpitandro filaminana iray isaky ny olona malagasy 1000 no misy raha be indrindra. Tena tsy hahavita izy na dia atao aza hoe omena baiko izy satria olombelona koa anie izy ireny mety reraka ny atoandro efa tsy mipetraka mihitsy, ny hariva koa ve dia mbola na ny alina dia mbola Raha ohatra hoe ny anao koa ve moa tsy afaka mandray andraikitra an'izay raha ohatra hoe tsy araka ny mpitandro filaminana izy. Hein, zay. Komitim-pokontany, Komity quartier fokontany. mobily, quartier mobily, manao ihany ry zareo raha amin'ny fokontaninay a. Zay koa manko zao ny eritreritro hoe satria mba hoe mifanampy zany na hoe tsy voatery hoe hiandry hianana foana koa fa ianao zany rehefa mba hoe tokony hiteny amin'ilay izy dia hoe tsara koa zany aloha miteny. Efa miditra angamba isika raha izay amin'ilay hoe inona ary no atao prezida, inona no atao. Inona no atao prezida? Inona no atao. Ity ary a ny zavatra anankiray izay efa voalazan'i Godard izay e. Andao re hanaovana tanamaro izy ity ka nahatonga nangataka an'ilay hiran'i Ndondolahy teo hoe miara-mamindra, miara-mirona. Ka raha ohatra ke ka tsy miara-midona. Izay no atao dia tokony tsy hifampiandrasana fepetra na toromarika izany fa tokony efa fanao mihitsy e. Indrindra moa fa tamin'ny herintaona izay mbola nahamaivamaivana ihany, izaho tsy manao hoe maivana ny coronavirus fa henjana be ny covid 19, iza moa no any mbola handany izany indray, avo firy heny noho ny coronavirus ity covid 19 variant ity, avo be mihitsy ka tokony hanaovana miara miara mieby, miara misakana, miara mandray fepetra ary vahaolana iray izay fa ny vahaolana faharoa dia ity, ireto zavatra maha-mpisarika, misarika ny olona hitangorongorona Ohatra zao tsy fantatro na iny nga le lalao course vitsika. Misy finday eo de eo ry zalahy mitangorona eo. Efa ludo zao fa. Mifampitoroka tarehy sy loha eo izy Efa de. Lido moa tsy Ludovic ihany tena mpilalao an'io. Sa tsy Lilio, ay tsisy. Mihaino raha Lilio a. Ay azafady. Tsy te hahita anareo lahy miady Tena eo mahita mihitsy ny raim-bozy ary amin'ny elakelan-trano ry zalahy hitako manao an'io. Ary raha tsy io a dia mbola misy ny sasany manao rami, manao domy, loto, Manao Zay fa reto olona reto ve zany tsy tonga saina mihitsy hoe mbola mameno ity le valan'aretina e. Ianao tsy misy an'izany aro-tava izany eny aminy. Tsisy! Ary io tsy hoe ny bandy ihany no makia fa na sipa koa ary hitanao eny e. Ity efa ramatoa lehibe be ary miaraka milalao miaraka amin'ry lerony io. Dia izao no navaliny ahy rehefa mba niteny aho. Nga moa dia inoako izay teneniny fa mbola mivazavaza ihany aho. Rehefa sabotsy sy alahady ihany Rainibozy vao tena confinement total. Fa zao zay mbola ahoana, zany no tenenin'ny président Rajoelina k'inona indray. Ny fepetra tompoko dia tsy miandry alahady sy ny fe ny ankamaroany ireo fepetra ireo sy ny sabotsy. Aiza zay zany eritreretin-dry zareo zany? Sabotsy sy alahady zany fa hoe ny andavanandro zany zareo hono afaka hoe manaonao vitsika sy Ny olona mandray izay zavatra fepetra metimety aminy. Adikany araka izay metimety aminy. Satria izay metimety amin'ny fiainany dia izay no raisiny. Fa rehefa entanina izy hoe mila mitandrina ianao dia ohatran'ny hoe tsy metimety aminy ilay izy dia. Ohatran'ny hoe ataony ohatran'ny hoe tsy hainy, tsy henony. Miala any indray Rainibozy vao mahita tany izy fa za maninona raha miala any. Be dia enao indray izay zao fa zay nge mety mpanao Mandrosotra ka ariary 100 fotsiny ny inona ity izy inona le fanaovana rami iny le loka ariary 100 dia efa loha naika niteny ratsy aho tompoko tamin'izay za nga dia efa hoe tsy mety io, ny aro tava aza tsisy akory eny aminareo, yes, inge ze manana fiarakodia ihany no voan'io covid 19 io e, 19 hono le filazany azy hono, zany hono ny fanononako azy e, covid 19, manana fiara ihany inge no voan'io, fa aiza zao izy voan'io, tezitra aza tsy nahavoanay. Voan'io zany tarika. Misy an-karazany olona ohatran'ny hoe mizesta izy hoe zay mbola tsy voan'io zany angaha rô tsy voan'io mihitsiny e. Nefa ny olona le voa reny nga moa aminao tsy nitandrina, tsy olona mba nitandrina daholo ihany koa. Ka eo ry ray aman-dreny, ry zokin'olona ao amin'ny tokantrano isanisany, avelao kosa aloha le rami e, le domy e, le famelana ny ankizy ndeha hilalao baolina ery amin'ny malaladalaka ery e, fa dia maninona loatra re ianareo, tsy ao an-tsainareo angaha izany hoe raha afoy ny aina avy amin'ity covid 19 ity, ary tsy mitsitsy io rehefa mahazo, indrindra fa taraikiraiky ny fitsaboana, any izany. Tsy misy ny fisotroana kafe rehefa maty le olona satria tsy azo atao ny miandry faty zao. Io mbola fepetra ihany koa. Ka fepetra noraisina fiarahana manonja, miara-mitambatra, miara maninona moa izany. Be dia ny azo dia izao fotsiny e, ny ray aman-dreny koa tokony mandray andraikitra fa tsy ny fokontany sy ny quartier mobily ihany. Dia ho an'ilay ankizy koa izany, satria izaho mahita ohatr'izao koa, satria moa ilay tsy mianatra ny ankizy amin'izao, dia misy ilay ankizy tena mandehandeha eraky ny tanàna ireny manko raha tokony hisy tokony hoe hilalao ao an-trano ihany koa satria tsy fantatra izay any ivelany any, sao dia any koa no sanatria ilay ankizy ohatra hoe mahazo an'ilay valanaretina, fa misy ilay ankizy dia tena mikarihena, tena tsy miverina raha tsy amin'ny atoandro. Mamorona fialamboly. Dieny an. Izany hoe iraisana eo an-trano fa tsy voatery hoe any ivelany. Ka izay mihitsy no tiako tenenina manko Larissa hoe tokony ray aman-dreny koa miezaka miteny an'ilay ankizy hoe aleo tsy milalao any ananona be any. Misy aza ny tsy miverina manko, amin'ny 8 izy miala ao, amin'ny 10 izy na 11 vao miverina. Izao anefa no valin-tenin'ireto ray aman-dreny mba notsipazako an'izay hevitrareo izay tena tsara ilay hevitra. Fa leo an'izay fialam-boly omenay azy ao an-trano anie ny ankizy. Zahay aza tsy avelanay hipetraka izy firahanay izy makatsy makaroa makaninona maninona maninona. Ah tena mikomy ny ankizy e, miady aminay ny ankizy, ahoana hono izy no tsy hilalao. Dia jereko ary reto zana, izy zao zanako ao amin'ireo, ohatra an'ireny tantely miremby ireny ireo zaza zanaky ry zareo, makatsy maka, misy voninkazo ery, Teo le tantely, misy koa ireny any, bakeo indray le tantely, mitety an'izao trano misy namana retraretra izao le zaza dia ny aro-tava tsy eo akory, ny fifampitakosonana amin'ireo ankizy ireo tena mampihoron-koditra anao ohatray, de raha afoy za zao ny ain'io ankizy io, ratsy be ny saiko an, de ahoana zaza mahafatifaty io, ry ankiray ry ndry resy kely mbola kely, le vao manomboka mahatsiaro saina 5 taona 4 taona eo, be lelo kely, io ve zao lelo ve de aro an'le otrikaretina tsy ho eny anaty orona. Mety tsofina kely. De ahoana re tompoko ô, marary inge niteraka an'ireo ny resatsika omaly zay. Tena marary mihitsy ka. Na lehibe an'ireo anie, na tonga an'ireo, raha vao mararirary kely indrindra fa mitrefodrefona mikohaka ireo, tahaky ny ahoana ny fitebitebintsika ray aman-dreny, de nefa de efa fantatra fa manidina be mihitsy ilay otrikaretina covid 19 variant zao. Ary jereo kosa ray olona, ity vahaolana fahatelo an, fantaro ary ny voa fa mitombo isan'andro isan'andro, ny maty mitombo isan'andro isan'andro isan'andro, dia mbola tsy mahita indray, aseho ange ireny amin'ny fahitalavitra sy tanisaina radio Madagascar dia henoko mitantara an'izy io rehefa tonga Mampanaitra antsika sy hampatonga saina antsika koa ny hitenenana an'ireny. Ireny ve tsisy raha tsisy lanjany amintsika izay maheno sady hoe izay tsy manana radio. Non tsy te hihaino. Zay tsy manana télé koa izy izy. Efa ny eo koa ianao, ianao manao Facebook tokony hitanao ao ilay izy. Any Facebook anie any ze 6% ny Malagasy any e. Any moa 6% any. Ka izay no izy e. Rehefa tsy endrin'ny fepetra ianao dia aoka ho endry ny fahavoazana misy. Raisiko izao ohatra, tsy hafaliana ho ahy mitanisa an'ity. Ny faritra Vakinakaratra izay tsy misy fepetra manokana tahaka ny ety amin'ny faritra Analamanga, nefa raha nijery aho izao omaly sy afakomaly, efa laharana faharoa fahatelo Vakinakaratra eo amin'ny fisian'ny olona tratran'ilay izy ankoatra an'Analamanga izay loha laharana hatrany hatrany hatrany. Eto Antananarivo Renivohitra aloha no tena mbola betsaka e. Misy olona niteny teo hoe misy aretina any amin'ilay toerana, tsy hitako intsony ilay commentaire raha afaka averinareo. Any amin'ilay toerana misy anazy izany, Izany hoe mifindra amin'ny alalan'ilay olona mandeha botry sa mandeha inona no teneniny teo? Mba raha mba hoe mba raha mba afaka averinao ilay izy fa tsy hitako ohatran'ny. Dia ny mbola ampitahorana antsika ihany koa. Inona mampime indray? Inona? Le hoe inona le hoe vallée de rift? Avy amin'ny henana omby. Misy omby maty betsaka any amin'ny faritra any izao. Ireny efa aretina efa eo. Raha manindry koa moa ny pesta, raha manindry koa ny aretina mifindra tahaka izao sy izao sy izao dia ahoana? Ity tsy voafehy nefa iry koa efa mananontanona na efa mihatra mihitsy aza dia ahoana re tompoko? Sao dia mba tara loatra ilay fahatongavan-tsaina ka mioty fahafatesana isika. Ndeha mbola ataoko hoe sanatriavo, sanatriavo, sanatriavo. Ato zao ry Ambozy misy olona miteny mihitsy ny namantsika mpihaino tia Antsoa avy any Ambohimanarina hono ry zareo a, fa tena mbola betsaka hoy izy ny ety aminay ny olona tsy manao cache bouche, dia rehefa tenenina hoy izy dia tonga dia mitabataba be, lazain-dry zalahy hoe aretin'ny mpanakarena hono ilay izy mankony, Maneno dia mandreraka hoy izy ilay miteny. Fa ny mitandrina tsy vitany. Vitanao ve tompoko ny maneno rehefa hitsy ianao? Ahoana no tsy vitanao no mitandrina? Tena tsy azoko Ianao amintsika nga gasy indraindray akolaka tsy mety tsy mety raha tsy maneno. Rehefa mba hitsy kely kosa ve moa izany dia tsy maintsy hoe Tsy maintsy haneno fialana foana. iza? Nga ialahy hanina anay niteniteny anay. Ialahy koa miseho milay. Ialahy koa mba miseho milay eo, mbola misy tohiny ary moa ilay izy, ilay mainka fa tsy afaka te ento ilay tohiny. Dia aza miteny Lasa ratsy. hoe vallée de rift ilay izy. Azafady, Mananjary ilay izy dia mandeha amin'ny canal de Pangalana hono ny olona avy any amin'ny faritra Atsinanana. Dia lasa misy an'ilay izy izany. Ie, misaotra ny. Izany hoe tokony ho hidiana koa izany ny canal de Pangalana. Mahafinaritra anie ny canal de Pangalana iny. Matsangatsangana. Fa ny tena marina hono Ragodara dia ho anao kay le kopakopa-tanana teo. Kopakopa-tanana avy any amin'i Morgane Stacy. Hay, kopa-tanana ro an'i Morgane e. Satria hitany eo ny sarinao dia hay hoe. Io koa ray bosika io daholo reo, hita eo daholo reo fa tsy za rery. Eh, Morgane Stacy, migodana be io an, migodana be io. Godard ange ny anarany io. Sao dia migodana io. Za tsy nigodana anazy. Za tsy nigodana anazy e. Fa ataon'i Dada le hira. Fa zay aloha izy rehefa mba tenenina koa isika hoe mba misy zavatra tsy mety na tsy resaka corona ihany io fa ohatra hoe na amina orinasa io na amina toerana fiasana maro samihafa mba maneke re le olona hahitsy a. Satria iny nge mba hoe entina hanatsarana anao fotsiny Fankahalana anao le ve iny fanitsiana zaraina aminao iny? Zay mihitsy ny andraisan'ny sasany azy nge Rainibozy, ohatran'ny hoe tsy fitiavana, nefa ve tsy le le tsy miteny ary nge no tena hoe hitako hoe tsy fitiavana fa raha hoe olona miteny kosa mba tokony mba ekena ihany le zavatra teneniny. Efa mandady ny tsambo izy ny fitenenan'i Dada zay. Minginingina Eric. Arahaba Eric. Mandohalika ny ranombary. Mandohalika ranombary. Fony e. Tena mandohalika satria ny mpanjaka moa no manoloana ny tena dia tsy maintsy mandohalika. Miarahaba antsika rehetra tsy maty fo aman'aina. Tratr'izao maraina izao dia derao ny Tompo. Ie. Ila hitanao fa tsisy mahalala an'izay avoakany rehefa avy eo tsika mianakavy. Dia izay no niarahabana antsika tsy maty fo aman'aina. Tsy maty fo aman'aina. Salama e. Ndao hifankatia. Ndao, za efa za efa mahamafy an'izany foana. Ndao hifankatia hoa dia andao hiray hina dia mifamela. Zay ihany fa tsisy ankoatr'izany. Fa rehefa mbola tsy mahazo lesona amin'ity tantara ity tsika dia dondrona. Tena marina nge zany. Ianao nge hoa tsy fantatrao ny avoakany rehefa avy eo e. Dia ianao mbola mafy fankahalana etsy sy eroa dia maty ianao rehefa avy eo tsisy namela ny helokao. Mitondra heloka any ankoatra. Any ankoatra. Andrasan'ny masina Fa ianao Piera. nga ho any moa fa ary amin'ilay varavarana iray ianao no lasa tonga ao izy. Mitaditady ho any hoa, andrasan'ny masina Piera ary. Andremo, andremo. Ny any, eh. Andremo. Ahoana hoy Papa Laura? Dia tandremo. Tandremo, tandremo takoritsika aminah. Fa tsy tsara re. Fa tsy tsara ny takoritsika aminah. Fa tsy tsara re. Tena manirana fa tsy Papa Laura ty ela ela Zany le hira ohatra e. Ahoana? Zay ve zany? Hatritrara re! Mitakoretsika re! Mitakoretsika be! Ah. Mitakoretsika ho ahy. Mitakoritsika tsany. Ya dia mirary soa foana ho an'ny tsy salama indrindra indrindra ny ireo izay mitsabo ny salama dia mirary soa foana ny mpitsabo rehetra rehetra manerana ny nosy a dia mivavaka ho anareo foana izahay a dia misaotra anareo foana amin'ny zavatra rehetra izay ataonareo a va ho an'ireo marary ireo na dia misy ary ny sans iray lohasaha aminareo izay eny e atao hoe miezaka izay ny mahazo ny zavatra mianjady aminareo a ny kitakita anareo a ny miketoketoka ny manipinipy fanafody sy ny etsetra etsetra tsy maninona fa ataontsika hoe mafy loatra ny mianjady aminareo a fa dia mifona amin'ny anaranareo izay fa na dia izany ara miezaha foana tsy manana stress. Zay mihitsy. Miezaha foana ny tsy manana rarin-tsaina. Ingahy zao. Miara-mihodina indray mandeha, miara-manipy ny tongotra vie. Miara-mamindra, miara-mamindra, miara-mamindra amin'izay. Miara-mamindra dia miara-mizotra, miara-mitodika ivoho amin'izay. Miara-manipy ny tongotra varana tanana miara-mitehaka. Miara-mihodina indray mandeha, miara-manipy ny tongotra vie. Ndao ary tsika, miara-mamindra. Ty mba navy Softidou azafady. Merci a. Hay Softidou, ahoana izany ny fandehan'itony izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany? Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette Softidou anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Daka be avy any amin'ny surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Mafy ny tontondrina. Nianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril! Lasan-dry zao ny amboara! Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Hey! Ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay! Fanampinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Bet Planet! Moto Haojin, moto fahatelo amin'ireo moto be mpampiasa indrindra eran-tany. Haojin, matanjaka, mafy ary mateza. Haojin, moto mitsitsy ary misy karazany maro azo isafidianana. Haojin, moto tsara kalitao. Haojin, homologué aux normes internationales. Moto Haojin, adapté à la morphologie de chaque conducteur. Haojin, confort et stabilité garantie. Moto Haojin, moto la plus vendue en Chine. Moto Haojin. Aza manontany hoe ohatrinona fa tonga dia mandana makany. Moto Haojin, moto tena ao zany. Les piles qui vous sauvent la vie, ce sont les piles Ever Ready. Les nouvelles piles puissantes et performantes disponibles en petit, moyen et grand format. Et oui, vos appareils aussi méritent le meilleur. Ever Ready, les piles qui ont 9 vies. Ao amin'ny Aigle d'Or raha te ho stylé foana. Collection gasy stylé vaovao be noforonin'ilay styliste malagasy Ingrid. Modely azo anaovana amin'ny fotoana rehetra, na maraina, na atoandro, na hariva. Natao ho an'ny rehetra, efa hitanao eny magasin Aigle d'Or mahazatra raha te ho stylé ianao e! Jifao dieny izao ary les collections gasy stylé an'i Ingrid. Araho tsy tapaka ihany koa ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e! Aigle d'Or. Gasy et stylé. Aigle d'Or. Miaraka amiko isan'andro. Eh, koa misy tomobile iray maty. Ry langaly ty tsy manambola. Ny karatra Maki Galana dia afaka anjifana solika sy menaka. Ary amin'izao koa, raha sendra olana, dia afaka misitraka ny tolotra vaovao izay fibatana maimaimpoana ireo taksibe manana ny karatra Maki Galana. Za nge hoa efa niteny an'lah hoe mila an'le karatra Maki iny. Maharitra vitsy lesy zany. Antsoy ny 033 51 218 70 na ny mailaka lacartemaki@galana.mg. Ye! Aza mba saro-piaro anao madama. Inona ary ty? Fa naninona ty? Voakaikitry moka za tamy alina. Mampiasa flashlight. Ody moka tsy masepotra. Mosquito flashlight. Ampiasain'ny olon-drehetra. Mampiasa flashlight. Misy parfum karazany enina. Mosquito flashlight. Tsy mbola tapaka no maharitra. Mampiasa flashlight. Ody moka tena tsara. Mosquito flashlight. Mampiasa Mosquito France Coil matory am-pilaminana. Efa an-taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza-manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Fandraisana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy, 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Taf dia miaraka aminao. Aza be di-doha fa mitady loza ho an'ny tena izany ary handoza ny hafa. Izaho, ianao, olom-pirenena no afaka manakana voalohany ny tsy hiparitahan'ny valanaretina Covid 19. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Amin'ny valo sasany izao. Fantatrao mpihaino? Afaka miantso nareo. Amin'ilay laharana finday firy sy firy Efa voatonon'ilay feo tsara teo. Teo mahafinaritra be ny feo. Feo tsara fipetraka. Tiako hianarana ilay izy Raha reny ny manompa angamba ny ohatry mahafinaritra be ny ompany ohatran'ny any amin'ny Larissa ihany. Larissa aloha mba nanompa koa izy aho dia avereno foana fa tsy maninona. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Arahaba salama e. Miarahaba anareo dia miarahaba ny mpihaino koa. Eny bosy va ianao izany? Ah, ah, bureau fa somary manakoako kely. Ka manakoako be ko. Alefaso e, alefaso. Alefaso ka le manakoako le ohatran'ny any amin'ny douche ireny ange izany e. Misy manaraka le feo. Eny ny olona hono. Ny zavatra anankiray an, tiana resahana izany hoe izao izany izao no tena ahitana taratra hoe tena sahirana tsika kay rehefa tena misy zavatra sarotra. Ie. Efa fahasahiranana tena tiako tenenina hoe tena be dia be ny olona donanam-poana sy mimenomenona hoe sahirana sahirana. Dia io izany izao izany izao tokony handraisana lesona sy ahitan'ny fanjakana taratra mihitsy hoe inona no tokony atao. Satria zavatra anankiray exemple izao misy resahako hoe misy olona anie rangahy mivoaka maraina izy andeha hanao course vitsika sy lido na andeha hialana eo an-trano e. Tena zava-misy izany resahana. Izany hoe tsy manana asa izany ilay olona. Tiako resahana izany hoe ahoana izany mba tokony hoe izao zavatra misy izao izany ahitan'ny fanjakana situation hoe ahoana vis-à-vis an'i Madagasikara. Madagasikara ve izany izao manao ahoana ny tsika ve satria tsy efa tsisy orinasa moa eo, inona no asa ho an'ilay olona, inona no tokony paikady tokony hapetraka satria exemple fotsiny izao hoe raha misy atao atao exemple amin'ny ohatra iray raisiko, misy orinasa anankiray, industrie anankiray hanao trondro eto. Hum? Avy eo nefa ny tapatapaka ny jiro asiso ny trondron'olona. Izany zavatra izany izany an, mila fotodrafitrasa izany zavatra izany. Izany lesoka ho antsika izany hoe tsika izany lasa tsy mazoto ny olona na teratany na iza na iza na hanao investissement eto Madagasikara e. Ary raha atao manara-penitra ny course vitsika? Da, izany aloha zavatra hafa Raha hoe hananganana kianja koa. Zavatra hafa fa izay izany no tiako resahana hoe tsy maka lavitra fotsiny tsika fa mandany Afrique du Sud ohatra e. Mandana etsy ananona mba jereo ny firenena hoe any anie tsisy an'izany. Manana herinaratra paorin'ny olona efatra ngeza be ny antsika Tamatave irery. Tiako resahana izany hoe izao zava-misy izao izany dia afaka andraisana lesona tsara mihitsy hoe hatraiza isika, inona ny zavatra lesona eto Madagasikara ve manahoana sy manahoana mahasarika ny olona handraharaha sy ny zavatra rehetra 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 satria mahita adihevitry ny olona amin'ny Facebook izao toa ohatran'ny be dia be ny olona tsy mazoto mampiasa vola eto na gasy fa lasa izy mankany amin'ny firenen-kafa. Izany zavatra izany efa fay izany an! Fay ho antsika izany zavatra izany, lesoka ho antsika izany dia mila reny. Misaotra betsaka. Mankasitraka anao an. Mankasitraka e. Raha mbola tsy ho tonga saina amin'izao moa dia efa asa. Ny Za moa zany bedin'i Larissa teo miteny hoe rehefa tsy mahazo lesona amin'ity corona ity tsika dia dondrona. Ary lesona be dia be mihitsy azo raisina avy amin'izao. Arahaba Miarahaba antsika ry Bandy Akama. Salama Bandy Akama. Ya. Soa indray aloha tsika amin'ny fampitam-baovao. Ny filan-kevitry ny minisitra omaly izay notanterahina tamin'ny fampitain-davitra izany dia nanapaka fa mikatona aloha ny lanitr'i Gasikara ho an'ireo tonga avy any ivelany. Fa ny avy eto an-toerana izany, ireo teratany vahiny mila miatrika asa maika mandeha miatrika izany any ivelany izany mahazo alalana ihany araka izay ifanarahana tao. Etsy ankilany, ny nanao fihetsiketsehana be ny vahoakan'Ambohinambo Talatamaty omaly satria dia tsy manaiky ny fametrahana ny lehiben'ny fokontany izay notendren'ny sefo distrika izy ireo. Ny antony dia tsotra, takian'ny vahoakan'Ambohinambo izany ny filazana fa dia alao olona mahafantatra ny vahoakan'Ambohinambo no atao lehiben'ny fokontany, lehiben'ny fokontany izay nindaosin'ny fahafatesana herinandro lasa izay ary dia isan'ny nampimenomenona ny olona hoe vao mbola ao anaty fisaonana izahay dia efa soloinareo ny lehiben'ny fokontaninay, amin'izy ireo izany dia ny filoha lefitra no tokony hiakatra ho lehiben'ny fokontany satria io no efa nitondra teo nandritra ny 25 taona. Resaka covid, manao antso avo ny vahoakan'Ambatofotsy fa dia tsy manana fanafody ny CSB deux any nefa dia maro no milahatra an'io mahakasika ny resaka aretina covid io, eny na tsy covid ihany ara fa dia tsy manana fanafody ilay CSB deux any fa tsy maintsy mandeha miakatra mankany Andoharanofotsy vao mahazo fanafody izany na tonga dia mividy, vahoaka nefa sahirana. Izay izany ny antso avin'ireo vahoaka any amin'iny faritra Ambatofotsy iny izany fa dia mba hanairana ny tompon'andraiki-panjakana ny mahakasika izany rehetra izany mba hijerevan'izy ireo akaiky izany olana izany. Farany indrindra dia amin'ny resaka fitaterana, mbola manaitra hatrany ihany koa ny fitondram-panjakana satria mbola maro ny taxibe no minia mandika an'ilay fepetra hoe tsy atao intsony io manao seza volamena io nefa dia mbola misy manao an'izany. Tsy ho tononontsika eto aloha ny zotra mampiasa izay amin'ity anio ity fa raha mbola minia manao izay ho an'ny rahampitso sy rafakapitso dia ho tononina hoe zotra izany no miditra amin'izay retraretra izay. Mandra-piresaka ry bandy akama. Mamono! Rehefa tamin'ilay toerana mbola misy manao mini manao an'ilay any ireny dia ireny natao hoe humm zezika. Kobaina koa. Allô. Allô. Salama tompoko. Salama tompoko. Ya. Ah, mba te hiresaka mikasika an'ilay fepetra ihany tompoko. Eny tompoko. Ya, ke mikasika an'le Air France manao an'le rapatriement ty azafady e. Ah. Ny Air France manao an'le rapatriement ty oa. Eny Hoe fa maninona moa no ny Air France irery no manao an'le izy fa tsy ampanaovina ny compagnie Air Mad? Sa ve hoe izay le tanjona hoe ny orinasa malagasy ho potehana mihitsy dia omena ny vahiny ny fanatanterahana azy? Mahakasika an'le fitaterana izay ihany dia hoe maninona moa izany zareo aa manao test dia afaka miditra eto ny avy any ivelany? Maninona izany ny mpanao fitaterana ao koa tokony ampanaovana test dia afaka mandeha ny fitaterana an-tanety fa tsy hoe bloquer-na fotsiny. Ka noho izany izany an, dia manao ny alahelonay izahay mpitatitra. Ah, mazava tompoko. Ka eo, hijoro izay an. Mijoroa. Ya, Ie. izay, hijoro. Mankasitraka tompoko. Atao ahoana moa fa dia ny fandinihana dia an'ny mpanatanteraka ny fanoloran-tsaina antsika mianakavy fa firenena iombonana ity e, izay atao ka mahasoa ndao ho tanterahina. Allô. Manakory Nahoda a. Salama koa. Salama. Manakory Njaray. Manakory Ampela. Anjara. Salama. Akory Nahoda. Hay ve le maika ny mpanjaka e? Hatreto, fa taiza ary ianao tamin'ny ora Ihany, mbola tsy nisolo ny mpanjakanay aloha hatreto. Aye. Zavatra hafa ny saiko resahako. Alefaso. Salut le mec a. Salama Zavatra hafa Sophia, saiko resahako fa hijapy kely ny zavatra noresahan'i Rainibozy teo aho. Fa mpianatra ianao Rainibozy na mpanabe tsy fantatra izay safidy nitenenanao hanononanao ny zavatra ataonao a. Fa amiko aloha le asa dia fa tsy fampitahana fahalalana fotsiny fa tena ady saritaka satria olona tsy dia tsy mitovy ny olona ampianarina e. Dia lesona voalohany araka ilay antson'ilay razoky niteny antso voalohany teo dia hoe za zany mba nahazo lesona. Tsy vitsy ny olona mahazo fahalalana ary mitondra azy any amin'ny fanovana ny fitondran-tena, ny changement de comportement amin'ny alalan'ny teny sy soratra. Tena vitsy. Moaly aho nihaino an'ilay pasitera vao noloko tao amin'ny émission télévisée anankiray dia nahita fa hain'ilay olona ilay miresaka, ilay mampita satria misy émotion ilay zavatra resahany. Izany hoe misy témoignage mampitahotra, misy témoignage miala amin'ny tahotra ary nampiasainy mot clé be dia be miverina ilay tahotra taminy an. Teknika psychologique ireny e. Ah, dia ireny zavatra ireny izany no mahomby kokoa satria na ny olona nianatra na ny tsy nianatra, na misy solaitra na tsy solaitra, le resahan'ny Rainibozy le hoe aloaloka ny ranombary, efa tsy azo lava intsony ny anaran'ireny fa karazana inona indray izany? Inona koa izany teny tsy fantatra tantarain'ny Rainibozy izany sy ny sisa. Vitsy loatra le olona baikobaikoinareo amin'ny teny e. Eny e. Any tsary mandà. Ny honohonon'ny hazalany masoko vao nahita betsaka koa. Manao ahoana tompoko? Miarahaba tompoko. Arahaba. Miarahaba tompoko. Hay ny anao tena hafa mihitsy. Manahoana ô? Miarahaba. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Eh, DJ ve? Ah, tsy izy indrindra Izy indrindra tompoko. Ee, saika mba hanontany e. Eny tompoko. Mba tsara hazavaina kely le confinement total moa fa mbola tsy niainantsika manko izy io hatramin'izay manahoana tsara izy io hoe ny ny idole mivady ny olona tsy mahazo mandeha ohatran'izay zany fa mba tsara hazavaina kely hoe Rainibozy a. Tena sady hainy mihitsy manazava an'io fa henoy tsara anie. Ie, mba angatahana fa mbola tsy niainantsika malagasy manko hoe total zany fa teo Fa ny antsika manko Jovena, Galana. Manohana fandara. Eny tompoko, aza miala ianao fa tonga dia teny, aleo mialà mantsy kambo fa lany eo ny crédit fa tonga dia azavain'i Rainibozy ilay izy. Ny eto Antananarivo renivohitra moa dia misy ny fanambarana nataon'ny inona moa izy ity, ny governorat izay manambara fa afaka misokatra ny épicerie aloha hatramin'ny iray ora. Dia toy izany koa ny grande surface rehetra. Ia, miarahaba tompoko. Arahaba tompoko. Allô. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Manahoana tompoko? Salama e. Mba saika hiteny kely momba an'ilay fanentanana ho an'ilay vahoaka e. Eny tompoko. Nareo mpanentana miteny foana hoe ny vahoaka mafy loha, ny vahoaka mafy loha, mba afaka tenenina koa ve nareo mpanentana hoe mba teneno koa ny mpitondra fanjakana aza mafy loha fa mba henoy ny vahoaka. Tonga dia efa niteny ianao iny zay ko. Ray izay. Efa voaray zareo Faharoa zay. manarakarak'izay an, misy fandaharana izay mandeha amin'ny tvm ilay resaka hoe aroloza amin'ny fifamoivoizana, maninona hoa ny tvm ihany mandeha fa fa maninona raha mba omena ny haino aman-jery rehetra rehetra ilay izy mba heno mba mahita daholo ny olona rehetra e. Tsy ampy saosy ilay Boby manome aloha. an'ilay izy e. Ohatran'ny tsy dia mety satria misy olona ange tsy mijery tvm ohatra fa ny télé hafa no jerevany dia mba tsy mba tokony hahita ny olona rehetra. Misaotra Boby tompoko. aloha. Saosy aloha ko. Tsy nandoa saosy tany izy dia tsy nandeha tany ilay izy. Fa angaha efa niverina indray ny aroloza fifamoivoizana? Hay. Ie, hazavao tsara hono Rainibozy ilay izy teo fa ianao ange no tokony hanazava fa tsy sahy. Aleo aloha hiantso ny olona fa maka vahana mihitsy aho aloha. Allô. Allô, faly miarahaba ny fandaharana rivotra. Miarahaba anao Arahaba tompoko. tompoko. Ie, tsy haiko nareo raha naheno an'le fandaharana tamin'ny radio Antsiva fa itsika Malagasy zany dia manana olona tena mahay mihitsy. Aha. I Zaranaina no anarany, hita henontsika angamba izy fa manana brevet international amin'ny resaka resaka virus zany tena hain-dry zareo mihitsy. Ka tokony ho andraisan'ny fanjakana fanapahan-kevitra zany ireny zavatra ireny, tokony mba hatosika ny Malagasy rehefa mahay an'ireny resaka mutation ana virus no resahiny ary tena hita hoe olona efa mahay mihitsy zany izy sady mahafehy an'io resaka virus iray manontolo io. Ka mety ho vahaolana ho antsika firenena malagasy ilay izy ka tokony mba handraisan'ny fanjakana fanapahan-kevitra ireny olona ireny na hoe ampian'ny fanjakana na tsy fantatro izay azo atao. Antso avo fotsiny ny antsoko izany. Ia. Misaotra Mankasitraka antsika anao rehetra. tompoko. Eny Eo. tompoko. Mankasitraka tompoko. Ny anankiray tsongoiko kely teo an, anivon'ny betsaka dia ilay hoe tokony mba teneninareo mpanentana koa ny mpitondra fanjakana mba tsy ho mafy loha. Malemy loha. Mba hihaino, mba Zay angamba mba izy. hihaino ozy izy teo. Allô. Allô. Eny Miarahaba tompoko. tompoko. Allô. Miarahaba anareo tompoko. Salama tompoko. Mba maheno ny feon'i Eric aho dia efa ela nangataka ny numéro-ny dia tsy mety mahazo mihitsy. Tapahanao foana le izy ne rehefa miantso. Aza, aza miala tsiny ianao dia Aza omena aza anao. miala dia omena anao ambadika. Omeo anah izy fa fantany ahako. Ka izy ary lasa Ah, nivoaka lasa anie. nivoaka izy. Ay, Ie. mba mba azo mba omenareo azy io numéro io dia Aza mba miala hoa ianao dia Aza omeko miala anao dia le omena izy. anao. Aza miala fa Zao tsy dia atao zao. mandeha amin'ny radio tsina ilay izy fa Lasa omena anao zao. manokana. Raiso ary. Mhm. Ny hoe mafy loha angamba tsy dia hoe mafy loha loatra fa mafy koa anie izany mitondra vahoaka 30 tapitrisa izany ary ny hetahetan'ireo. Efa be dia be nge ny hetaheta teto koa no tenenina. Fa le miankina amin'ny toe-bola Izany hoe fa sady koa. fanaovana antso avo ilay izy fa izay no nahatonga antsika niteny teo hoe safa tompoko miara-mamindra. Izany hoe samy amin'ny andraikiny ilay izy. Tenenina ny vahoaka, nentanina ny vahoaka. Izay koa nge izao izao niteny teo hoe le fako mivangongona be e. Tonga dia miampita any ilay izy. Tonga dia miampita amin'ny mpitondra izay. Allô. Miarahaba tompoko. Arahaba tompoko. Salama tompoko. Zay zany saika mba. Mafimafy. Ratsiratsy kely le feo. Tena malemy dia malemy le feonao an. Ohatran'ny hoe mifindra toerana kely na ohatr'izany. Zay aza tsy henonay intsony mihitsy. Ah, Mbola tapaka tsisy. mihitsy Afaka ilay- miverina miantso ianao. Manao tokoa izahay tompoko raha hoe mandefa antso na mitatitra hetahetan'ny besinimaro ho an'ny mpitondra. Anankiray izay voatanisan'i Larissa izay. Ary indraindray aza moa sahirana ihany izahay milaza an'izy ireny satria iarahana mahafantatra izy ireny, tsy maintsy manasivana izay teneninao ianao. Allô? Allô, miarahaba anareo ao amin'ny rivotra amin'izao maraina izao e. Izy indrindra tompoko, arahaba. Le tenin'le namana teo mba saika utiliseko kely e. Le hoe? Le hoe mba afaka manentana ny fanjakana koa ve nareo ohatr'izany le hoe fanentanana. Mba firy amin'ny fanjakana moa zany mihaino an'le rivotra aloha e. Maro Ray izay. be a. Ah. Maro Ray izay. be. Betsaka izy mihaino ka. Ohatra sao dia lasa amin'le Tsy izy rehetra aloha fa maro izy fantatray fa mihaino. Mihaino. Ah, tena misy mihaino ka. Mahafantatra izay fa betsaka izy mihaino. Vazavaza mihitsy nefa ny vazavaza mifiry mifiry amin'le fanjakana mihaino amin'i Madame Larissa ao zao. Arahaba Larissa. Ah, za angina fa Larissa kay ny antefan'le resaka. Dia mba manana kely ringa mba saika hampatsiahy kely amin'le hoe Eny ringa. le rapatriement rapatriement rapatriement. Rapatriement Ah. teratany vahiny Io ho any zany tsy aminy. mety raha tsy foana ny atao aminazy io. Ah. Eh, ampodiana olona olona nandeha hanao sitrapony any amin'ny tany misy anazy any dia aty nandeha nitady vola dia entona frianviana ndray entona avy any mba hahafahana. Nareo kosa tsy mivoaka tanàna ao dia Manao olona nandeha Ambatondrazaka ao akin. Hmm. Nefa dia mirary soa antsika rehetra e. Ah, Mba valio izy le meka fa avy Ambatondrazaka any zany. Eh, mampamangy ingahy Andriamanitra. Eh. Eny ary. Eh. Nareo moa eto mbo mihaino ity radio ty koa Ambatondrazaka zao? Oy, misy mihaino be dia be any Rainibozy a. Zay. Aoka anao tsy variana. Hmm. Le betsaka le fanontaniana mipetraka rehefa le confinement total ny sabotsy lahady Rainibozy sao dia tokony valianao any. Miarahaba tompoko. Kely a, tapaka le teo. Eny. Ah, za zany saika hanao an'le fanentanana fotsiny hoe mba manentana ny Malagasy rehetra rehetra satria tena tsy misangy le aretina. Dia mba mametraka fanontaniana kely aho an'le Malagasy tena mbola tsy miraharaha an'le izy hoe ny tianareo ve velona mandohalika sa ho faty am-pitsanganana? Zay zany mba fanontaniana kely mba hoe ho apetraka amin'le olona tsy mivaky loha an'le zavatra satria tena mamono le zavatra ary tena mahery tena mahery le izy ka zay fanontaniana mba mipetraka hoe ho velona handohalika ve ny tianareo sa ho faty am-pitsanganana? Zay fa mirary soa daholo tompoko. Le farany aloha tena ratsy fa le fara voalohany koa ratsy koa fa mbola mbola afaka mijaly am-pandolihana mihitsy. Izay koa no tsy mampiraharaha azy. Allô. Miarahaba tompoko. Arahaba tompoko. Salama e. Salama tompoko. Mba manana teny kely holazaina zany amin'izao zavatra miseho miseho Atao mba ambany le radio aloha. Le radio Ahena anao. mihitsy le radio dia miresaka amin'ny téléphone azafady. Zay. Mbola henonay ihany ka. Mbola mafy. Eny tompoko. Zay. Mba manana teny kely holazaina hoa amin'izao zavatra miseho eto amin'ny firenena izao e. Ambarao ary. Eny tompoko. Ia, nanana marary hoa zay tamin'ny tany amin'ny hopitaly. Ah. Dia lazaina fa lazaina fa hoe tsy vidiana ny fanafody. Nefa anie mandeha ianao mankany amin'ny farmasia, tsy hita daholo izay fanafody vidiana, tsy tsisy izany izay ilainao. Mandeha indray ny valanaretina amin'izao an, tsy mivaky loha ny olona. Vidim-piainana misondrotra isan'andro. Fivelomana amin'izany efa enjehan'ny polisy municipale ny fivelomanao isan'andro. Ho aiza izany ny hoavin'ny firenena, ho aiza izany ny hoavin'ny vahoaka kely amin'izao vaninandro iainana izao. Dia izay no mahatonga anay miditra eto amin'ny rivotra hoe mba manaitra an'ireo fitondram-panjakana izany izay mba hijery ireo vahoaka madinika. Lazaina izay fampanantenana nampanantenaina tamin'ireny confinement tamin'ny herintaona ireny tsy misy tanteraka, tsy nahazo izay na vatsy tsinjo izay karazana vatsivatsy maro be dia be lazaina hoe omena ho an'ny vahoaka tsisy tonga taty am-pelatananay. Ankehitriny ve dia tapa-kevitra sady nanenina mihitsy izay Andriamatoa Filoha nifidy anao fa tena tapa-kevitra izay fa tena maheno antsoantso izay hoe. Hisy antsoantso tabataba hono rahampitso dia mba tapa-kevitra izay hiaraka hientana amin'ireo vahoaka malagasy miray rà aminay ireo e! Mba hiantsoantso an'ity mpitondra fanjakana ity hoe mba jereo ny vahoaka madinika fa tena efa mijaly. Ny aretina Na any amin'ny hopitaly, na ny aretina mandringana, ny ny hanoanana mamely, ny fivelomana tsy misy, ny fitadiavam-bola tsy misy. Izay no mahatonga anay hiantsoantso hoe leo ve ry fitondram-panjakana, tena leo e, tena leo fa mba jereo izay vahoaka madinika. Oviana moa président niteny afaka tapa-bolana indray, afaka herinandro indray izy vao miteny. Herinandro mahery. Ilay hoe tabataba aloha ataoko tsy mety intsony satria mila filaminan-tsaina anie tsika ao anatin'ny aretina izao no mikorotana koa ny saina hitabataba ianao dia vao may marary ihany tsika. Zay ve e? Allo. Allo. Eny tompoko. Miarahaba antsika eo amin'ny rivotra reto e. Salama tompoko. Salama e. Ah, ny anahy mba teny kely fotsiny amin'izao vanim-potoana misy izao a. Dia, allo? Eny tompoko, mihaino anao tsara, mazava ny Ny ahy teninao. zavatra tiako apetraka fotsiny amin'izao vanim-potoana misy izao dia izao e. Izao no tena mila fiomanana raha ny tany aloha efa nisy tamin'ny herintaona. Efa fantatra io zavatra io fa efa hipoitra indray ny deuxième vague ao anatiny moa tsika raha raha ny tenin'ny filoham-pirenena. Ny zavatra teneniny rehetra rehetra tsy hay hoe ho tanterahana ve ireny sa amin'ny andro itenenana azy ihany no tanterahana. Fa raha mahita izao tsika, le cache-bouche sy le geste barrière rehetra rehetra, any amin'ny toerana izay misy ohatran'ny hoe andrim-panjakana sy anona ihany anie ireny mipetraka e. Ary ireny efa fantatra fa ireny ary efa voa-limiter ny toerana sy ny olona izay mandeha amin'ireny. Fa ny eny amin'ilay sarambabem-bahoaka tsisy fanaraha-maso. Ny olona koa moa mitady an'izay hohaniny anio sy ny ampitso. Ka ny zavatra tokony dinihana tsara izany dia izao hoe, iny aloha isaorana aloha fa taraiky ihany tsika izao vao nampiato ny sidina sahady indray tamin'ny conseil des ministres omaly. Fa izany efa tokony efa tamin'ny mois de février izany no efa nahato. Ny tiako apetraka izany dia izao hoe, tokony tena arahana sy tanterahana ireny lalàna ve ireny moa sa inona amin'ny resaka fampiharana an'le zavatra tenenina isaky ny 15 andro ireny fa le izy ohatran'ny tenenina fotsiny nefa tsy ampiharina. Raha mandalo kely nareo izao an, ny lalana Ambohipo Ambolikandrina iny fa tena olona tsy olona tsisy manao an'izany cache-bouche tsisy geste barrière izany nefa dia ny olona iray mety mizara aretina firy ny olona mifampatany. Misaotra indrindra antsika tompoko. Misaotra tompoko. Ity aloha misy zavatra tiana anontaniako fa tena tsy azoko mihitsy rehefa mamaky an'ilay filazana ato aho dia tena misy hoe misokatra hatramin'ny iray ny épicerie sy ny tsena kely ary grande surface tsy misokatra, tsy azoko mihitsy ilay izy ein. Miarahaba tompoko. Allô. Miarahaba. Manao ahoana tompoko? Salama tompoko. Manao ahoana tompoko? Ah. Mba ela mba saika hananina kely indray e. Ato ma- Aza mananina kely izany fa ataovy be e. Ah, mikasika an'le hoe fanapahan-kevitra raisin'le école tsiny e. Ah. Nenay tompoko alohanay manana zanaka antitra be vao mbola mianatra toy izay hoe manana zaza maty. Voaray tompoko. Izy. Eny tompoko. Mankasitraka anao. Mankasitraka anao. Tena izany mihitsy rangahy ilay filazana ato a. Ny tsena kely any amin'ny fokontany ihany no misokatra fa ireo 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 sokajy tsena lehibe sy isan-karazany dia tsy Le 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 ny asabotsy io. Le ny asabotsy sy alahady. Miarahaba daholo ô. Miarahaba tompoko, salama. Mijery an'le le fiarahamonina amin'izao izany indrindra indrindra politika eto amin'izao dia ara-pitantanana aloha izany dia tsy mety mihitsy izany an, n'inon'inona ka misy lohany anankiroa na maromaro ny zavatra, eritrereto hoe olona misy lohany roa na biby misy lohany roa, horera be izany, dia izay izany ny izay izany mahatonga antsika tena idiran-doza mihitsy amin'izao fotoana izao satria misy mitaritarika mankatsy sy mankaria ilay olona tokony hifantoka hoe aretina mahafaty. Dia misy manao hoe ndao isika tsy hanaiky dia lasa ao an-tsain'ny olona izany hoe tsy manaiky nefa fepetra hiarovana ny aina dia misy tonga dia efa prédisposition tsy hanaiky tonga dia izay. Dia mba rariny ve tompoko misy olona manao za tsy hanaiky, tokony nanao fepetra fiarovan-tena tsy za tsy hanaiky, ny dokotera ary amin'ny hopitaly ery ny tsisy hiainana mitsabo an'ilay olona azon'aretina rehefa avy eo. Fa ny sasany Nefany mbola a, zatsy anay. ny ary manao ny ataony. Eny Sitrapo hoa. ve izany? Dia ahoana? Hita hoa. Izany ve dia mba rariny? Dia raha reo ko dokotera ireo sanatria manao hoe zay tsy hitsabo soa fa reraka Dia izay. loza. Ha? Dia Dia loza. loza, dia loza. Dia an'iza ny tsiny? Ka Ia. samia mba mandinika, rehefa ray ny voahan'ny fitenenana hoe izao ny ataovy, dia tokony miatrika daholo ny rehetra hoe izay ny atao. Fa le ray manome teny kosa, mba raiso koa ny andraikitrareo fa tsy ny olona serena, nareo manao vavahady hidiran'le fandehan'ny toe-draharaha koa. Dia izay e, dia mba korokorsa daholo tsika mba samy makany makany a, resy io rangaha oay le ty e, misaotra e. Misaotra rangaha. Tandremo tete foana. Marina kosa ny anazy e. Te, za le tsika teto mantsy efa niteny le omaly hoe aretina le iadiavana. Aleo tonga dia mamondrona hery ihany miarahaba tompoko. Ia. Tena efa mankaleo mihitsy rangahy ty resaka hoe jereo ny vahoaka, zao ny vahoaka. Mhm. Vahoaka nefa amoahana lalàna fepetra, hidiana varotra indray le izy. Ka za aloha de marina mihitsy ny tenin'le madama teo, isaorako manokana mihitsy. Madama be iny io. Le farany teo iny zany, Ia. tena milay be ny ny fanehoany hevitra. Tokony olona iray ihany mitondra fa tsy avilivily ery. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Satria ny amin'ny antony mahatonga anazy miteny an'izany zao a, miteny le filoha dia tokony iny ihany fa rehefa avy eo rehefa tonga aty amin'ny ambaratonga mpanatanteraka dia misy fanapahan-kevitra hafa mivoaka indray avy any ananona any. Dia indraindray ny olona misalasala hoe fa inona izay ny fanontaniana teo ry Rainibozy e? Hoe inona no atao hoe total? Zany total zany ange tokony tsisy mivoaka e. Tsisy mihitsy. Afa-tsy izay manan-draharaha tena hoe tsy maintsy. Ohatrantsika. Na na olona hividy fanafody Ohatrantsika. ohatrantsika izao no tsy maintsy. Satria tsika Saotra ilaina. Eric e. Ah, de- ny haino aman-jery Ianao kosa manko no mamaly tafiditra. an'le fanontaniana dia za tsy te hamaly Fa mihitsy. fa le izy hoe total dia nefa ny misy hoe mivoha ny tsena. Ny tsenam-pokontany a, inona Dia tsy zay nge maninona e. ny valiny. Fa Tsy inona tokoa misy aloha zany moa zany zany total hohanina zany aloha fa zao. Hein, fa le izy zany atao hoe confinement saika total. Na confinement latsaka fefany. Aha. Tsy tapa-kevitra moa le fiteny amin'izao fotoana izao. Confinement tsy tapa-kevitra. Ah, Fa le izy a, tsy de tena izay no iandrasantsika. Tsy miandry an'izay fa aleo samy mandray fanapahan-kevitra ho an'ny tenany. Raha tianao ny fianakavianao, tianao ny zanakao, ny ray aman-dreninao sy ny rehetrarehetra mifanerasera aminao dia mandraisa fanapahan-kevitra. Manaova confinement, auto confinement no ho an'ny rehetrarehetra. Izany hoe raha misy zavatra tena tsy maintsy hovidianao dia ataovy tanteraho ny andavanandro aloha izany. na Vidiana hoe zoma dia zoma. ataovy voamaina ny Androany, laoka. zoma, androany, ny rahampitso mbola afaka mi- ary pub ity, pub ity. Ty mba nanao soft didou azafady. Merci a. Hay soft didou, ahoana izany ny fandehan'ny toa izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalevadevaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany. Aleo rangah mba hindramiko kely aloha izany papier toilette soft didou anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette soft didou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Dentifrice Formula miaro ny nifinao. Misy calcium izay manamafy ny nify. Ao koa ny fluoride miaro ny nify mba tsy ho loaka. Ary vita natoraly ny Formula izay misy menthe. Manala ny fofona ratsy sy manadio ny tenda. Tsikitsiky lalandava miaraka amin'ny dentifrice Formula. Formula Protexi. Nify salama sy madio. Ny pile manamora ny fiainana tsy misy afa-tsy ny pile Everready, ilay pile maharitra sy matanjaka ary mateza tsy mandiso fanantenana anao. Sady efa azonao jifaina na ny kely na ny antonony na ny ngeza indrindra an! Everready, ilay pile maharitra noho ny rehetra. Ao amin'ny Aigle d'Or, te ho stylé foana! Collection gasy stylé vaovao be noforonin'ilay styliste malagasy Ingrid. Modely azo anaovana amin'ny fotoana rehetra, na maraina, na atoandro, na hariva. Natao ho an'ny rehetra, efa hitanao eny magasin Aigle d'Or mahazatra raha te ho stylé ianao e! Jifao dieny izao ary le collection gasy stylé an'i Ingrid. Araho tsy tapaka ihany koa ny page Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e! Aigle d'Or, gasy et stylé! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Eh, koa misy tomobile ray maty. Ry langaly ty tsy manamboatra. Ny karatra Maki Galana dia afaka anjifana solika sy menaka. Ary amin'izao koa, raha sendra olana, dia afaka misitraka ny tolotra vaovao izay fibatana maimaimpoana ireo taksibe manana ny karatra Maki Galana. Za nge hoa efa niteny an'lah hoe mila an'le karatra Maki iny. Maharitra mihitsy lesy zany. Antsoy ny 033 51 218 70 na ny mailaka lacartemaki@galana.mg. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza-manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Taf dia miaraka aminao. RDJ amin'ny 9 maraina. Rehefa tena mitandrina ny olona tsirairay dia voasakana ny Covid 19. Izaho, ianao, olom-pirenena no afaka manakana voalohany ny tsy hiparitahan'ny valanaretina Covid 19. Ody ô! Misy rivotra, misy rivotra! Mifoka sigara Rakotomamonjy. Ra, raha naninona no nidiran'ny rivotra? Arahaba. Dia mitohy ihany ny resatsika eto. Ny fanontanian'ilay olona tonga dia valiako avy hatrany. Tsy sahy aho tompoko mamaly an'ilay fanontaniana hoe hazavao Rainibozy le confinement total satria mazava ange ny valiny, tsy mbola confinement tena tena total na tena hoe feno nge izao e, fa dia tenika ampiasaina le izy satria tsinjovina daholo ny lafim-piainana rehetra na ny ara-toekarena, ny ara ny ara-tsisialy, ny arak'izezizizzy, tsy afaka isika ndeha hiteny mihitsy hoe efa tena confinement total izao satria maro ny zavatra tsy maintsy ifampitsinjovana. Izay indrindra mantsy misy zavatra tsy fampitsinjovana ihany ilay izy satria misy ange ny olona nitadiavina ny hohanina androany tadiavina rahampitso e. Dia asaina misokatra hatramin'ny iray ora ny tsena kely mba hividianan'ireny olona ireny ny zavatra afaka hohaniny. Izany angamba ny izy. Kokoa ny anao ry Dadabozy sy Larissa ary ny mpanjaka izay iondrehana ambany dia ambany, hoy izy vazaha. Coucou vazaha. Ny vazaha titan. Coucou ny vazaha. Vazaha coucou. Kopakopa-tanana titan. Dia ny misy vaovao koa izany ohatran'ny hoe ny eny Anosy Avaratra hono ny tompon'andraikitra, ny maire sy ny rehetra rehetra izany an, ny bar dia misokatra tsisy fihambahambanana ny kely ary. Dia manentana koa zareo fa aza afenina le aretina fa ny manodidina ange ka mizaka an'le izy koa e! Aza afenina mihitsy le aretina fa misy tranga anakiray zao tantarain'zareo eo hoe nisy olona voa de nafenin'zareo le izy ny zanany nefa mbola mikarenjy eraky ny tanàna, ne grave tapoka ilay aretina tao amin'le olona, Mandeha avy any ny ambulance anankaleo le vao taitra daholo hoe fa ahoana? De nefany an ny fakatsa- ny fakatsana? Ny fahatsakana iraisana. Ilay saut hatsakana iraisana. Eo zany zao no olana. De mangataka mihitsy zany hoe ho an'ny rehetra rehetra io hafatra io fa tsy hoe ho an'ny zareo any irery an. Ho an'ny rehetra, jery atrika an! Hoe aza afenina re le aretina, tsisy mahamenatra anie io e! Fa maninona mahamenatra, zay nge efa nijoro vavolombelona hoe voa e! Ry dadabozy efa miteny an'izany, ry Larissa efa nijoro daholo e, hoe zay voa. Fa zay nga misy mifanilakiraka zao tato, hoe Rainibozy tsy miakatra aty ianao vao daka be ianao mivoaka avy any. Efa sitrana tsara jiaby jiaby zahay rehetra rehetra sitrana tanteraka aho vao nipoitra taty. Dia aza afenina ny aretina fa zava-doza io ary mitera-doza. Tsisy mahamenatra izany e, fa angaha io azo avy amin'ny firaisana e? An? An, tena marina ange zany e. Raha azo avy amin'ny Ka azo firaisana ka avy hoe amin'ny fampitakosoanana. Vao hoe séropositif hono i ahy e, ah, voan'ny sida hono i anona e. Raha izay angamba, angaha? Nefa n'inona koa moa mahamenatra amin'izany e? Sady tsy azo avy amin'ny firaisana io no tsy Tsy avy any amin'ny fivondronana. Allô? Allô? Allô, allô, allô. Manao ahoana e? Angélique. Oh, Ndray makaiza la Angélique. Io izy, io sary aloha hitako ny tarehiny. Manao solomaso indray izy tamin'ity indray mitoraka. Tapaka izy. Tapaka aloha iny fa Dia miverina ny, rehefa ny avy eo. fanentanana ho ataontsika foana izany dia izao hoe aza miandry ny hafa re a, fa ianao no mandraisa andraikitra. Efa ao Fa ho ianao. resintsika. Manao ahoana ianao? Ilay tsisy sary, tsy maninona. Nisy teo. Io! Io! Ny Olga Hitanay. Angélique. Tsy tena tsara ilay Olga Angélique ohatra ny anarana pneu. Izany hoe rehefa mipoitra ny sary dia tsara e. Goodyear. Atao capture d'écran aloha amin'izao fa. Azafady aloha Angélique. Misy softy do mantsy papier Angélique. Aleo azafady. Izany hoe izao fotsiny ny ahy no mba angatahako aloha an. Raha ohatra ny olona tsotra citoyenne, citoyenne ohatran'ahako izany, izay azo atao hoe leader d'opinion ihany, miteny sy manampy ny fepetra raisin'ny fanjakana ohatra, dia ny fanjakana kosa ara-pahatsorana rangahy tokony misy ihany ny fitenenana hoe marina sady raisina raha ilaina. Ny olona tsotra ihany koa, tena mbola tiako foana ny manazava amintsika rehetra hoe Izahay vehivavy, ohatra, no tena mandray ny andraikitra lehibe amin'ny tokantrano sy ny fiarahamonina, amin'ny resaka fahasalamana sy ny sisa. Amin'ny ankapobeny izany, ny lehilahy aloha na eo anatrehan'ny aretina izy, na eo anatrehan'ny hopitaly izy, na eo anatrehan'ny fikarakarana izy, tsorina aloha fa inona ity ny sary e? Fa misahirana koa izy. Fa izany akory tsy midika hoe tsy ny lehilahy tsy mijoro an! Larissa a, remarquer-nao ilay izy nolazaiko. Dia ny tena tiana ho ampiana eto izany dia izao, ao anatin'ny fepetra raisina araka ny resaka nataonareo teo dia tokony misy olona mahay miresaka amin'ny karazan'olona samihafa miverina manampy fitenenana. Marina izany. Izany akory tsy midika fa hanipaka ny tenenin'ny ny tamin'ny week-end ny teny manaraka anie e! Mila communication interne hifandaminana an'izany. Vehivavy sa lehilahy no tianao hiteny ry Angélique? Handamina an'izany. Indraindray koa moa ilay vehivavy ampitenenina indraindray atsenana anaty ohatran'ny miteniteny zavatra hafa izy. Okare! Okare! Tapaka ny sary. Tsy maninona fa mbola mitohy ihany angambany. Izay ny fidirako voalohany aloha izany hoe manampy hoe na ny andaniny na ny ankilany satria tsisy andaniny sy ankilany intsony izao fa samy aloalika ny ranombary miakatra ambonimbony dia tokony mifandinika tsara hoe tsisy manana ny tena mety fa tsy maintsy mifanampy am-pahitsiana sy am-pitiavana vao mety. Raha misy olona efa manao ka somary mandeha indray ny resaka fandatsana sy ny esoeso lasa kamo koa izy. Raha misy ny olona tokony hanao tokony hiroso ao izy dia misy motivation ilaina ihany tsy voatery rari-bola izany. Fa ny fanomezana sitraka ny efa nanao satria ekeko mihitsy ny tenin'ny ny chefinay Goto hoe ny tokony an tsy mahaleo ny vita. Azavaina fotsiny izany ny zavatra vita ny tena tokony ho jerena ary izay no itovizako hevitra amin'i Ranorbert. Rehefa avy eo indray. Ary hita be fa tsy manao soutien gorge i Angelique teny tamin'ilay Le misy moa zany olona zany misy olona zany mandefa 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 sary mandefa sary hoe mikasika an'ilay zavatra izay nolazaiko le miteny hoe ma- hoy ny dokotera nitsabo ahy tany ivelany manao hoe manaova akanjo lava tanana foana fa aza avela hianjaka ny tsy ratsambatana fa inona moa filazan'ny membre moa zany ny filaza azy e. Ny ratsambatana. De ny zavatra asehony anazy zany hoe izao ny faharetan'ireo biby io eo amin'ny akanjo sy ny aniny, tsy izay le izy ka, tsy izay le izy fa ny ny hatsiaka miatsaika miatraika aminao rehefa mipoitra, ianao ve tsy manamarika an'izany hoe rehefa mangatsiaka ny andro ka mivoaka ny tanana na ny tongotra sy ny sofina de mangatsiaka be ianao an? Mivoaka ny sofina mangatsiaka ny tanana. Ary rehefa mangatsiaka ianao an de ny hery fiarovana ao aminao an mamonjy an'ilay hatsiaka iny an mba hanafana azy, Dikan'izany mihena be ny hery fiarovana ao aminao dia mora ho laizin'ny aretina ianao. Zay le antony. Faharoan'izay tsy rehefa mivoaka ianao nge mipetapetaka eny amin'ny akanjonao izy e. Dia mipetapetaka eny amin'ny tananao, ianao mamaly anah hoe afaka sasana satria eo amin'ny tanana sasana izy dia afaka. Ie! Tena marina izany, sasana eo amin'ny tarehy dia afaka. Fa fa izao, le le any amin'ny birao anao ve ianao hoa misy anasana ny tananao any? Fa rehefa mody ao an-trano ve ianao ve de mbola hiakanjo an'iny akanjo iny ihany? An? Tsy hanala an'le akanjo ve ianao no tena fataonao de manala an'ilay anona de ahaly izy na alefa sasana? De dikan'izany an, ny tarehy sy ny ratsan-tanana anie sisa no sasanao e! De le ny eny e, le izy moa samy manana ny fomba fandraisany zavatra, iny tsy iadiana hevitra iny an, fa ze mety aminareo atao re a, ze mety aminareo fa ny anay torohevitra fotsiny an, de manoro hevitra zay aho ho an'izay mandray, fa le ady anie iraisana e, tsy iadian-kevitra le ady io fa virus le idiavana. Tsy adin-dry zareo Tsy izay indrindra. Tsy resaka politika io na resaka inona na resaka hoe misy fahavalo hita maso fa aretina ny idiavana. Ny za zany ny anaingako antsika rehetra rehetra avondrony re ny hery a! Ho an'izay afaka manao manaova. Araky ny tenin'i Honorat hoe rehefa manome ianao a dia manomeza. Tamin'ny herintaona nareo nisehoseho daholo ny selfie etsetra etsetra manome kasibosy eto sy aroa. Rehefa afaka manome ny eo akaikinao anie misy be dia be tsy manana e! Za zao a nanana an'ilay fanafody iadiavana iny a dia misy olona farak'izay tena mila azy satria tsy manana hoenti-manana an'izany izy a dia namena. Zay fotsiny. Tsy nanao selfie, tsy nanao inona. Hay lasa iadiavana kay le izy. Zany oh fampitadiavana be iny zao a. Zay no itiavana misy iadiavana. Zay le ED iadiavana ein. Azonao de de manaova ho an'ny olona izay akaiky anareo a. Tsy lalaon-teny re izany. Fa Mahay ianao mpanjaka, mahay ianao. Ny olona eo akaikinareo a misy olona tsy manan-katoraka na dia zavatra tsisy dikany, atao hoe tsisy dikany, kasibosy anankiray nge afaka omena azy e. Ny, za mivarotra a, andray azafady, ny zavatra mety mahasoa anazy, savony anie mahasoa azy e, omeo izy, fa enao de hay voretra ry zareo, aza mandatsa de aza maneso de aza manenjika, fa ampio ny olona rehefa afaka manampy enao. Fa misaotra an'le namana manome an'ity le hoe faharetana ity moa zany fa de ho vakintsika eto le izy a. Ny elanelana zany raha ny tena izy a, ho an'ny olona mifampiresaka raha tsy manao kasibosy a, dia any amin'ny 4 metatra any fa mety tonga hatrany a ny piti-droranao. Ny voalazan'ny manam-pahaizana tsy inona dia ny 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 virus-na corona. Raha mba le piti-bola ange no mipitika. Ny virus-na corona dia mipetaka amin'ireny atao hoe vaingan-drano ireny. Ary zava-doza zany raha le manerika ity andro ity, zay no maha zava-doza ny andro ririnina. Dia zay le izy a. Dia raha mipetraka amin'ny akanjo izy a dia maharitra adiny 12, fa rehefa azon'ny rivotra sy ny masoandro a ny akanjonao a dia eo amin'ny adiny 2 dia miala na adiny 1 akory. Ein, zay le izy a. Raha mipetraka amin'ny hazo izy a dia 4 andro izy a no mipetraka ao. Raha amin'ny tananao izy a, ka raha misasa ny tananao a dia minitra vitsy izy a dia miala. Raha amin'ny papier hygiénique izy a dia 4 hatramin'ny 5 andro eo ho eo. Ary Raha amin'ny plastique izy a dia 6 hatramin'ny 9 andro. Ary raha mipetraka amin'ny vy, tsy vetivety i Larissa, na amin'ny vera dia maharitra 5 andro. Fa ireo rehetra ireo nefany dia afaka sasana amin'ny ranon-tsavony na amin'ny ireny atao mitondra ny loha-titre hoe alikaola ireny. Larissa, anao ny fitenenana. Ary le amle mofo du pain. Iny indray kay a, ny fanao an'iny a dia somary doranidorana kely izy a, fa ny anah nasiako gel. Mofo dipaina ve? Ratsy be ny tsiron'le izy. Dorana, asalisaly amin'iny afo mirehitra iny izy, afona gaz. Raha ianao kosa manana an'itony lafaoro itony na no atao hoe micro-ondes itony dia somary atsofohy kely izy ao mba ahazoazo hafanana dia zay aho vao ny virus anie maty ny hafanana e. Hum? Zany hoe le lafo lafaoro hoy Larissa fa misy koa le izy a Lafaoro. Zay le zay ray bozy. Mpanjaka lafaoro ny anarana. Lafaoro. Rainibozy. Rainibozy ty tena Za maninona e, za aza ma. Fa ny anah tiako resahana kely fotsiny tamle nisy niantso ihany teo hoe misy oviana le hetsika tsy haiko tsy fantako am 12 ka hatramin'ny 2 sy ny anona le. Am zoma? Aa fa ny tiako tenenina hoe maninona raha hanao an'izany any ndao hiaraka hivavaka e, afaka mitatatata mihitsy tsy maninona atao vavaka any. Tsika moa zany zao de efa mitarika eto hoe misy vavaka zay a efa alefanay tany amin'ny facebook tany a, vavaka Dia andao hiteny hoe ohatran'ny hevitr'i Tintin amin'ilay hoe mamoaha hanina dia alefaso. Izy iny ange tsy atao hoe hevoka fa mety atao koa ange raha mamoaka afon-tsaribao ianao na ohatr'izany dia araraka ao ilay ravina kininina sy anona ireny dia ny entona ny setroka iny mandehandeha eny amin'ny rehetra eny efa mety e. Fa ny manainga kosa hoe raha azonareo atao Andao hiaraka hanandratra vavaka amin'ny 8 ora alina. Rehefa misy mivoaka dia to dia mihira le ho aiza, ho aiza ianao ry mpivahiny. Ohatrany tsara izy. Ohatrany atao pasitera ianao Ladisa. Fa le izy Dia raha vao misy hiditra ao aminao dia izao no ataonao, miverenareo o ry mpanota ô. Izato lalanao. Fa le tabataba tsy mety amintsika satria maro moa ny manam-pahaizana sy ny dokotera milaza an'izany ary dokotera Manitra nisy fotoana le nandalo teto dia efa niteny izy hoe ianao raha vao misy tahotra ao anatinao dia vao may mihena ny hery fiarovana. Ka tsika zany raha hikikika, klaxon, mpaneno hanina rehetra rehetra, maro be ny olona tsy hazaka an'izany dia taitra izy hoe misy inona izany? Taitra izy tonga dia tonga corona. Dia mety hihena ny hery fiarovana. Misy mibanaka leroa! Rehefa le- Mampalahelo anie. Ny rarin-tsaina, raha resahina nampianatra anahy an'izay rarin-tsaina izay, ny rarin-tsaina sy ny tahotra dia mahatonga an'ilay teny teknika hoe lasa immunosuppresseur ny ao aminatinao, izany hoe mihantona na tsisy intsony ny fiarovan'ny tena ny vatanao, ny hery fiarovana. Dia dikan'izany, izay ny antony ampitaina zavatra miabo amin'ny fiainana. Aleo miabo ny fijery. Aza mieritreri-dratsy re tompoko ô. Mieritrereta ny tsara sy ny miabo. Le le ny efa nazavaiko tany Larissa tany Repandre zay tamin'izy zay sy izy teto hoe nisy nisy fanadihadiana nataon'ny manam-pahaizana momba ny resaka toe-tsaina any tany am-pita tany aza hivoaka amin'ity taona ity ny valin'le izy le milaza an'le hoe ny hoe effet placebo. Ny effet placebo zany a, placebo a de amin'ny resaka saina no mitondra an'io a, mety mahasitrana mety tsy mahasitrana fa ny nataony zareo le tsy mahasitrana hoe nocebo dia de le izy a teny malagasy no efa nilaza le izy hatramin'izay hoe ho tonga aminao zay irinao de ohatr'izay le izy rehefa natao fanadihadiana ka raha misy olona manana amin'ny fiainana hoe ho voan'ny corona ho voan'ny corona de voa izy de raha misy manana indray amin'ny fiainany a hoe hoe ho voan'ny kansera ho voan'ny kansera de voa izy dikan'izany a alao anatin'ny eritreritra. Za io zao manahy mihitsy hoe hanam-bola ato ato. Iny, izay indray dia ataovy mifindra aty aminay. Arety mifindra. Manahy mihitsy. Piti-bola kely makany. Piti-bola? Piti-bola fa tsy piti-drora. Eny, ka misy ilay mpinaka mpanaka hoe piti-bola. Araka ny tenin'ny namana ity izay mahafinaritra ihany, manao maso gila aty amintsika hono izao ny mason'izao tontolo izao. Aha, i Rahedy. Za mahay. Manao maso gila aty amintsika hono izao, tsy mila tenenina izy fa izay fotsiny. Manao maso gila aty amintsika izao tontolo izao. Dia manampy an'ilay zavatra nazavaina hoe omeo fahafahana ny olona hisafidy. Hisafidy amin'izay zavatra mety aminy. Teto moa izany le tsika teto izany efa niteny hoe rehefa eken'ny sainao ny zavatra anankiray dia mahomby. Na tapa-kazo ary, na tapa-kazo anankiray hoe apetraka sitrana tompoko. Hoe raiso ity dia teneninao ilay olona raiso ity an, dia atsoy eo amin'ny oronao an. na tsy hoe mianao sitrana izy. Aha. Raha mila olona test PCR ianao ka mila le hazo be reny dia ampidirina ao dia hoe sitrana, ha sitrana. Tsy mahita Vonoinao, tsy na mahita vonjy anao. De de amin'io amin'io safidy ny olona. Misy maromaro, ah, miala tsiny amin'ny teny an'ireto a, karazam-panafidy fanafody ireto. Misy ny ED1, misy kely mavitrika, misy ny cocktail lasety a. Dia manao misy paozinao ny- zany le tsy voateny le. Ascovix. As- a- Dia ahoana paozinao zany zao? Inona moa le Tsy VX VX ndoza? Ascovix. Re- Ndoza azafady tompoko. Tsy hoe ndoza ka. Ascovix. Azafady fona. Misy hoe Asco Ascovix. Dia misy ny CVO plus. Dia misy a ny Marina fa mivolana septembre daholo rehefa mivoaka tompoko. Vita vaksiny ny Malagasy rehetra amin'ny volana septembre izao. Dia misy ireo karazana karazana tambavy a, kara eo ny mandravasarotra, eo Tena ny dia jolie ah, mihitsy. ny ravitsara, ny kininimpotsy a, misy karazany be dia be a. Kininimpotsy, kininimpotsy dia- mpanao film malaza be ve Rika? Ia. I kininimpotsy, kininimpotsy Clint Eastwood e. Ah, saika atao le izy tsy mety. Tsy tafiditra le izy ah. Ah, efa ela be tompoko. Ela ndray manome zao ah. Ah, eh. Ela manome ah, de meo safidy ny olona. Mampidira Clint karazana- Eastwood, Clint, Clint Eastwood. Ah, zay. De mampidira karazana vaksiny ah, zay karazana Inona, zavatra inona, rehetra. ohatra. De mba manan-tsafidy re ny olona amin'ny zavatra rehetra mety zay mahasitrana azy. Dia miarahaba Baronne. Ahay, sady miarahaba antsika rehetra moa zany fa teo foana ihany fa noho ny fandaminana moa zany dia tsy afaka niditra mihitsy ny tenako teo. Dia raha amin'ny tena izay resaka safidy satria ny any ivelany koa amin'izao fotoana izao dia tena ady hevitra be mihitsy. Misy ny olona manaiky atao vaksiny, misy ny olona tsy manaiky tsy manaiky atao vaksiny. Izany hoe anjaran'ny tsirairay izany an no manao misafidy an'ilay izy an. Tokony tsy tsy afaka atao an-tery ny zavatra rehetra satria ohatran'ny fifidianana ihany io. Misy ny tia anao, dia misy ny tsy tia anao, dia misy manao vato fotsy. Kanefa ianao mbola manao fampielezan-kevitra ihany. Ay ka, gazigazay ilay izy Ka hoe tsy maintsy atao ilay tsy maintsy atao ka. fampielezan-kevitra ka. Fandresen-dahatra ny olona mba hifidy anao, handresy lahatra anao anie no ataona fifidianana e. Zay nge tena tanjona anatin'ilay izy zany e. Matoa ny olona anankiray ohatra. Ohatran'ny hoe mihena hoe ho an'ny olona zao miheno fandaharana rivotra zay. Ny hainoana fandaharana rivotra tompoko a. Dia ianareo ilay miteniteny foana mihitsy nitiavanay anazy a. Ianareo ilay ohatran'izao mihitsy. Dia misy ny olona hoe mahakamo anah miseho milay fotsiny amin'ny rivotra fa tsy alehany mihitsy. Misy an'izany eo. Be moral. Tsy maninona ka. Tsy maninona fa nisy. Misy koa le hoe i le anankiray le anay koa te hiteny fotsiny fa tsy zay mihitsy le izy e. Alika mba tantara mba mahafinaritra. Tsy en forme hono le alika de nomen'le tompony an'itony karazany ilay mahasitrana amin'ny olombelona itony. Dangy le izy. Ny mety amin'ny olona tsy mety amin'ny alika ko atao ahoana ko. Dangy le izy. Tezitra be le alika hoe Za vonoin'ny olombelona tamin'ny fomban'olombelona fa tsy mba tamin'ny fomban'alika. Ka ho anareo ilay mandeha amin'ny toerana ohatran'ny hoe toerana ohatran'ny hoe banky sy ohatran'izany ireny zany an, na hoe toerana le mandray olona ireny zany an, mandray olona fotsiny ka dia tifirina aloha zany ny tarehin'ny olona, tifirina amin'ny thermomètre, jerena ny température dia tifirina gel ny tanany an, dia omaly ny alcool à 40 degrés. na red na double black atao anatiny ao a, dia tifirina anatin'ny vavan'ilay olona mba hahafahany manadio ny virus rehetra any anaty any mba Zany hoe misy hevitra mba mahafinaritra zany hoe tokony oxymètre no ampiasaina zany a. Zay vao saika ho lazaiko teo Inona? Inona? Zay lazaiko satria toximètre. Oxymètre. Ah, ka ny toximètre Satria hafanana zany zao efa tsy antsoina. Ka zany le toximètre mihitsy ny ilaina. Efa ela tsy Ah, ny sosy lahy henony kosa aloha be. dia mety mihitsy. Fa raha olona olona tsy misotro toaka dia afaka atao jus le ao a. Ny jus le tsifiritsifirina any anatin'ny vavany iny. Le le izy tsinona marina zay zay no saika teneniko teo hoe misy ny ny misy ny efa faux négatif anie zao e. Tsisy température izy, tsisy ininona, tsisy ininona izy a, fa efa ao anatin'ny tratrany le efa atao fitiliana ny tratrany a, de efa tena henjana be le ao anaty tratrany ao. Nefany izy mbola normal tsara be. Ka marina izay an'i i mpanjaka izay ary ilay tsy manan-tsaina. Tena marina ry mpanjaka. Eh, mba Hita fa mpanjaka sia. Io baronne ve ao? Ny ray bozy zany variana manao mofo le seza sady mba tsy satria Misy fiasanareo ambony Tsy hoa dia tsy maninona miditra kely, tsy hoe retour mihitsy. Manapa-panapaka efa tafiditra ny varavarana ny fanontaniana apetraky ny olona moa izany rehefa miresaka dia manontany koa ny olona amin'ilay resaka Baibolinay dia azonareo atao mihitsy dia mametraka ny fanontaniana fa raisin-dry zareo tsara na ianao miditra amin'ny www.baibolinay na ianao ao anatin'ny kaonty Facebook misy Baibolinay na ao amin'ny kaontin'ny Olga Soamiangola. Afaka miditra ao izany. Saika anontaniako amin'ilay resaka température, ny vehivavy rehefa quatorzième jour dia lasa 38, 39 eo, dia ahoana izany rehefa miantsena? Oui. Eh oui, plus sérieusement, misy fanazavana amin'ilay mpivarotra amin'ny week-end hoe misokatra jusqu'à 13 heures, dia misy ny supermarché izany mikatona tanteraka, dia ny tsena amin'ny legioma sy ny vary izany ahoana? Izay ilay fanazavana fanampiny tiana ho fantatra e! Ny communiqué na taratasy mivoaka na Facebook na vakiana amin'ny télé na amin'ny radio ekena fa marina izany. Fa ny fanazavana be dia be eny an-tanàna re a! Aza adino e! Ny affichage eny amin'ny fokontany, ny affichage eny amin'ny tsena, ny relais de communication. Voilà. Izay mipoitra. Hanao capture nefa tsy nahavoakoa ilay sary teo. Sy ny Rakotomioty. Solo akanjo indray an! Dia izay an! Izay ny fidirana androany aloha izany fa dia mametraka ny mandra-pihaonana aloha dia mirary soa anareo rehetra rehetra. Allez tous les mecs derrière le softy doux, soyez doux pendant la fin de la semaine. Baronne. Inona izany eritreritry namana? Baronne Misy ino miroka raha izy hoe? Best planet. Eh, io variant io, mamono! Dia Larissa, Ny ty zavatra tena famafana V anak'ity ve ahoana indray aloha? Famafana V. Famafana V papier toilette izy io. Ina, izay mihitsy izany no dikany. Famafana V satria izy ity nge afaka atao mouchoir. Famafana vava koa ne mety koa ne famafana Zay le V anie, zay le V. Fa tena hoe ny dikany hoe tay a, dikany tay a any amin'ny any Abidjan, any Côte d'Ivoire any. Dikany tay tompoko dia tsara. Zay zany mahatonga ny hoe Taiwan, Taiwan tay tay ny dikany hoe tay zany tay tsara. Amin'ny ankapobeny. Tsy mahazo miteny Taiwan, intsony izany rehefa Taipei. ohatran'ny hoe misy zavatra manao. Aha. Ianao zany raha Zany manao tena hoe passe mahasosotra tay actuellement. dia hoe mahasosotra tsara zany ny dikany. Aha. Zay no mahatonga Miteniteny ny hira foana hoe tay fotsiny abon, Aha. mihinan'ny tay abon. Mianatra izy tompoko. Ah, mianatra satria nojereko mihitsy izy inona marina ny dikany hoe Taiwan na Taipei reny taitahin-javatra ireny zany hay tsara ny dikan'ireny zany any amin'ny teny sinoa. Amin'ny teny sinoa dia amin'ny teny any Afrika ihany koa dia misy amin'ny dikany hoe tai zay ny dikany Ka zay hoe hoe tsara. le hira teo zay kay ty ny dikan'iny hira iny e. Aha. Zay le izy teo. Tayabon, minan tayabon. Ah, dia tayabon zao a? Andraso moa Ianao ny ao an-tsaiko. Ny ty zany softy aloha haingakaingana haingakaingana. Misy karazany telo izy ty. Efatra, ray, roa, telo, efatra. Efatra io ka. Telo ka. Karazany Misy telo la izy. fa ty misy ray de ty misy ray de ty misy ray. Ah, de ty misy ray. Rouleau Ilay Afrika individuel le izy androany. a dia misy Zay le izy, le tay any Afrika androany. Ohatra hoe tay bon, mana tay bon, tay androany ny dikany hoe tay. Avy amin'ny teny anglisy hoe day nge izy. Ah, eny e, day anglisy fa tsy hain-dry tsara dia Day. tay. Amin'ny Dia fa le tay tsy T-A-Y fa T-E-Y. karazany telo le izy a. Ty ny anankiray raha le hanitra moa zany. Lavande iny zao. Lavande ty zao a. Dia ty izy aloe vera a, dia ty izy inona moa ty? Vanille. Aha. Dia le karazany telo tiana tenenina ao anatin'le rehefa misy zany le fanontaniana dia misy izy le mandeha ila. Dia misy izy a le en rouleau softy-doux le tsotra dia misy izy a le amin'ny hanitra karazany telo. Zay le karazany telo tenenanareo a. Fa tsy le am'le le hanitra fotsiny ihany. Izy ity malefaka tsara ny tanànanareo, afaka mividy tsara nareo a, satria dia eny amin'ny épicerie ahitana anazy a, eny amin'ny grande surface a, ary eny amin'ny station service eny. Inona avy ny loko mety hita amin'ilay izy ry Larissa? Violet a, dia orange a, dia fotsifotsy a, dia maitso. Le violet izy zany lavande dia le maitso izy a, aloe vera dia Fa le izy io vita orange sinoa zany? izy. Hein? Vita sinoa? Ah, tsy vita sinoa kosa ka. Ah. Ah, le Taiwan teo ihany no. Vita malagasy Fa izy io. le tay, le day, day zany le izy zany day avy amin'ny teny hoe day Programme anglisy. Sesame. De tay, tay T E Y, tay. Dia androany ny dikany. Ah, fara, fara, Ah, fara, fara, zany hoe fotsiny. ravitsara zany a, dia Saika- ravin'androany. Vita, ravitsara, ravitay zany, ravitsara. Ah, Ry tsara tay. Ny saika mba tany Mandeha am-panjakana any farany, farany, farany. ody, ody, misy Tsisy ravitay niresaka aminareo mihitsy ilay tany nivoaka tampoka ny vohitra nefa ny zava-doza. Variant, mamono! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Thibault. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelôna fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet point mg. Betplanet. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softy-Doux. Misy ny manitra aloe.